Tantarako Mada. Adalana, Lanto Soliva ary Vantsoa niaraka tamin'i Sinezy sy Rakoto no nanome aina ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Manam-pitiavana an'i Noro ary Miora a! Mety hanimba zavatra maro nefa izany. Tazony anao samirery ihany koa izany e! Izaho kosa aloha dia tsy miombon-kevitra aminao amin'izany e! Marina e! F'inona ary no kasainao atao e? Lazainao amin'i Noro fa hoe Noro a, tena tia anao aho. Aoka anefa ho fantatrao fa efa manana fofombady aho. Izany ve no tediavinao e? Ka io nge ireny mba ilako fanampiana avy aminao ry Noro e! Raha izany aloha no andrasanao amiko dia andraso eo Paoly e! Za aza ny voalohany mitsipaka an'izany fanapahan-kevitrao izany ko! Dia izaho indray ve no antenainao hanampy anao amin'izany? Hum! Tena tsy mety aho ka! Aa! Aza manao an'izany kosa ianao ry Miora a! Fandriana adala ihany ny anao izany e! Ahoana izay e? Misy resaka izay mba tiako holazaina aminao aho ry Noro a! Hum! Resaka inona izany ry Johary? Mikasika an'inona? Izany hoe somary sadaikatra ihany aloha ny vavako raha hilaza an'izany aminao e! Fa inona ary ity? Maninona raha lazaina e? Ka. Sa ve atahoranao fa mety hampatahotra ahy? Ah, aiza moa no hoe izany fa. Ka eny hoa, ento ny teninao ary e. Eny ary e. Zao re ry Noro a. Efa ela ihany izay nifankahalalantsika izay hoa e. Ary efa tamin'ny voalohany tokoa no saika hilaza an'izany taminao aho nefa tsy nety vitako izany e. Izao dia efa natambatro avokoa ny heriko rehetra hahasaiko milaza an'izany aminao. Aza be safary re ry Johary a! Mampitaintaina ahy mihitsy ianao o! Johary re ry Noro a! Efa. Efa manana olon-tiana aho. An! Maninona? Izany hoa e! Olon-tiana? Noro a! Tsy hitako mihitsy izay fomba. Izany ve no lazainao dia efa sahirana be ery ianao namoaka an'izany? Noro a! Fa tsy nanohana anao ve izany zavatra ambarako anao izany ka? Manohina ny foko? Tsy voatery e! Tena tsy nampoiziko ohatr'izany ny fandraisanao azy ry Noro ka. Fa tokony ho ahoana indray? Ranomaso? Sa alahelo? Asa, tsy haiko e. Ka tsy kasihanao ange ry Johary ka olon-droa mpinamana fotsiny ihany hatramin'izay e. Sa ve heverinao ho nisy inona teo amintsika? Eny e. Manaiky aho nefa. Ka tsy hitako izay tokony hahataitra ahy amin'izany na dia na dia hoe efa manan'olon-tiana aza ianao. Ferana madio no nisy tamintsika. Izany tokoa ve? Izany no tato am-poko hatrizay. Noro a! Matoa ange nilaza an'izany taminao dia nieritreritra fa hoe matotra ny finamanantsika sy ianao e! Efa matotra tokoa izany fa tsy nisy eritreri-dratsy akory hatramin'izay e! Ka tsy izany no tiako hahatongavana e! Fa inona? Ianao koa no ataoko fa mahafantatra tsara ny tiako hotenenina ry Noro a! Sao dia ataoko adala ary ianao ity? Ka tsy haiko indray izay tokony hamaritana an'izany ange e! Johary a! Raha ohatra ka izay ihany resaka tianao atao amiko aho dia mangata-dalana aminao aho. Avelao aho handeha amin'izay. Noro a! Fa ahoana ary e? Tsy mbola vita ange ny resaka tiako atao aminao e! Fa efa voaraiko ny tena votoatin'izany e! Noro. Veloma ianao. Noro a! Andraso aloha e! Noro a! Dry. Lasa ihany izy marina. Ah, hay ve Noro e? Manahoana ndry? Manahoana Miora? Mandrosoa kia. Oay, fa andeha hivoaka angaha ndry izany no toa efa vita homana ery? Saika andeha mihitsy izao zako. Raha tara kely ndry dia tsy nahatratra teo. Hay! Fa naninona raha niantso talohan'ny nandehanana taty aloha e? Ka za koa ange kia tsy programanao aty mihitsy e. Raha tsy izany aho mba efa niantso mialoha. Fa ahoana ary e? Tsy haiko akia. Noro, fa maninona ndry izany e? Hum, tsy maninona aho e. Aza manafina amiko ndry e. Asa, tsy haiko hoe za tokoa ve no tokony hankarary vatana amin'izany sa ahoana fa. Za koa no adala. Noro, lazao amiko izay zavatra mahazo an-dry e. Raha maika ndry, mety tsy hisy fotoana hiresahantsika akory. Tsy maninona fa afaka mitelefaonina rehefa avy eo e, dia atao rahampitso indray izany ko. Sao dia zava-dehibe amin-dry aloha izany e? Tsy mbola ambony noho ny meilleur ami-ako izany e. Mipetraha dia lazao amiko hoe nisy inona e? Tany an-trano sa taiza? Eny ary e! Sady hita ho bongo ihany koa anie izany mason-dry izany e! Avy nitomany angaha ndry io ka? Raha ny ranomaso narotsako tokoa angamba efa ampy. Fa nisy inona aloha e? Johary akia. Johary? Fa naninona Johary? Nihaona izay omaly atoandro ary tafaresaka ka nambarany tamiko tamin'izany fa hoe efa manan'olon-tiana hono izy. Izay tokoa ary ilay resaka. Tena nambaran'i Johary tamin'i Noro ihany izany ilay izy na dia tsy nanaiky aza. Dia izany akia. Dia izany ve no nampanao an-dry toy izao e? Ohatran'ny tsy nampoiziko akia. Fa inona moa no mety mahagaga sy mampalahelo an-dry amin'izany e? Hum? Manana ny fiainany ange izy e! Manana ny fiainany tokoa izy e. Ary ohatry ny hoe efa fantatry ndry izany ange e. Ie, marina tokoa izany. Efa fantatro fa efa manana fombady izy. Ka naninona ary no tsy lazain-dry tamiko hatrizay? Ohatry ny hoe miditra amin'ny fiainan'i Johary raha milaza izany amin-dry. Na dia amin'ny maha mpinamana akaiky antsika sy Miro fotsiny ihany aza. Aza manome tsiny ahy ndry ry Noro a. Sarotra amiko ny hiditra amin'izany resaka izany. Ataovy eo amin-dry ny toerako. Eny e. Tsy manome tsiny an-dry tokoa aho aloha e. Tsy hanova n'inon'inona amin'ny zava-misy tokoa izany. Noro a! Raha nilazany tamin-dry izy teo no aoka izany ry, na dia eto am-piresahana amiko aza amin'izao fotoana izao. Moa ve nisy zavatra nandrasan-dry avy aminy e? Ka nahatonga izany zavatra nambarany izany ho sakana sy fanorisorenana ho an-dry? An! Hono ho ahy e! Miora. Mpinamana ihany izay. Isika telo raha ny marina kokoa e! Ary vao haingana loatra aho no nahafantatra an'i Johary. Tsy mbola mahafantatra azy ndry matoa tsy nahafantatra izany talohan'ny nilazany tamin-dry e! Marina izany e! Ary haingana loatra ny zava-drehetra angamba ka tsy nahafahako nieritreritra akory e! Noro a! Tia azy angaha ndry? An! Tia azy ve hoy ndry? Aleoko mivantana ohatr'izany mba hanamora ny resaka e! Tsy mbola nieritreritra ny hitia azy tokoa aho aloha. Herinandro teo izay somary nanompo fijery hafa tany aminy aho. Asa inona no mety ho vokatr'izany? Izay no tsy dia ankasitrahan-dry ny zava-misy amin'izao fotoana izao izany e! Mbola averiko eo amin-dry ihany ry Miora fa tena tsy nampoiziko izany aho. Tena marina e! Raha tsy izany tsy ho toy ireny mihitsy ny nandraisako azy hatramin'izay raha fantatro izany. Tsy afaka nanova inona intsony tokoa ange izany e! Izay mantsy hoa! Fampijalian-tena ny ankoatra izany. Dia inona koa ny resaka nataony tamin-dry ankoatra an'izay aloha e? Tsy nisy inona, tsy nisy intsony ka! Tena tsy nisy intsony satria vao nare an'izay aho tonga dia lasa nandeha fa tsy tsy te hanohy resaka intsony. Inona koa moa no tokony mbola hiresahako aminy e? Izay ange no tena manahirana aminy e! Fa ahoana? Ary mahagaga tokoa nge ry Miora dia izao e! Hoe ahoana? Inona ary no antony nilazany izany tamiko rehefa tsy nataony tamin'ny voalohany ihany izany e? Fantaro fa mitady hamadika ny fitokisan-dry azy ho zavatra hafa ihany koa Johary e! Hoe ahoana akia? Tanora saina loatra ndry, ary hita taratra ihany koa ny mbola tsy maha-ampy taona an-dry e! Mandray an-dry ho toy ny zandriko anefa aho. Inona no tian'i Miro lazaina amin'izany aloha e? Hoe manam-pitiavana ahy ihany koa ve Johary? Izay no tanjony! Na izy aza ve nefa dia tsy eritreritra izay toy izay hoe tokony ho ataony ka? Ndry ny manao an'izany fa fetsy ny lehilahy e! Amiko ry Miora dia efa mazava ny dikan'izany ah. Soa fa fantatro ny marina, ary ataoko fa tsy misy antony tokony hoe hifaneraserana intsony koa ngambany. Za mieritreritra hoe tokony hatanja-tsaina tsara Noro manoloana an'izany zavatra rehetra rehetra izany e. Ampy ny nataony ahy e. Tsy handratra ny foko amin'ny tsy misy antony akory aho. Eny fa na dia efa somary nanaitra ahy kely ihany aza ny nandraisako ny marina avy any aminy. Mitandrema fa tsy vitsy ireo tovolahy toa azy no mitsiriritra ny hatsaran-tarehan-dry a! Adray, iza koa ary izany miantso izany? Dry, fa maninona no tsy raisina e? Shh, Johary ity miantso ity e! Efa hatramin'ny omaly hariva aho no namono telefaonina fa tsy misy tany iainana mihitsy. Fa mbola inona ihany no anarahanao ahy toy io ry Johary a? An? Fa ianao ity ve adala e? Tsy maninona izay fiheveranao ahy e. Tsotra ihany ny mba angatahako aminao dia ny mba henonao ahy vetivety monja e. Ka tsy efa nolazaiko anao teo fa tsy te heno anao akory aho. Dia mbola inona ihany ny anarahanao ahy ohatr'izao? Ka tsy hanaiky aho raha tsy mihaino ahy ianao e. Tsy mila ho ahy. Miesora ery ianao fa miesora andehanako ka. Tsia ry Noro a, tsy hanaiky aho e. Sahala amin'ireny tsy mahalala teny gasy ireny fa mbola misisika ihany. Ka tsy ekeko tokoa raha toa ka ny filazako anao an'ireny resaka rehetra ireny no hanaovana ohatr'izao e! Ary fantatro ihany koa nge mantsy ny any am-ponao any e! Tsy misy idiranao izany fa ahy ihany e! Aa, voakasik'izany tsika ry Noro a! Mandehana vonjeo ny fombadinao. Hitanao, fantatro amin'izany fa manam-pitiavana ahy ihany koa ianao toy ny itiavako anao izany. Tsarovy anefa ry Noro fa nitsinjo ny amintsika matoa nanao an'ireny e. Tsy mbola nisy n'inon'inona tokony hitsinjovina teo amintsika e. Ampidiro ao anatin'ny sainao izany. Za anefa te hanangana zavatra iray mateza sy matotra amin'izany rehetra rehetra izany ry Noro a. Sao heverinao fa zazakely ary aho. Sa saribakolina ankizy e? Hum, ampy izay fa mandehana amin'izay ianao mandeha any a. Tsy te hiresaka aminao intsony aho. Ary aza miantsoantso amin'izay telefaoninako intsony koa fa tsy handray anao aho na oviana na oviana. Mazava amiko tsara izany. Mazava amiko izany nefa aoka ihany koa hazava tsara aminao fa hiady hatramin'ny farany aho mba hanekenao ny fangatahako handroso fanazavana aminao e. Fa fanazavana inona ihany ary e? Ekeo re e! Taxi! Taxi! Eny e, tsy maninona izany. Tsy kivy aho akory fa mbola manantena foana. Ho azonao ihany izany eo aoriana kely eo e. Fantatro tokoa mantsy fa manam-pitiavana ahy ianao ary tsy hamelako raha tsy tafatsangana izany faniriantsika roa izany ry Noro a. Hum, tena mandà tsy mety hiresaka amiko mihitsy ange izy ry Miora e. K'inona kosa ary no tadiavinao ataony e? Za manokana aloha dia tena midera ny fihetsiny tokoa amin'izany ko. Hum, ka tena sahiran-tsaina ary Miora a. Aza manome tsiny azy ianao e. Tia ahy izy. Fantatro izany na dia manosika hatramin'ny farany aza izy e. Na tia anao tokoa aza izy, ataonao ny fomba fiarahana aminao e. Ianao izay efa fofombadin'olona, koa raha tsy vendrana izy aminao ko. Ka midika ho havendranana ve izany ny famoahana an'izay avy ao am-po e, an? Moramorainao ange izy izany e. Ko izany ko. Indrindra fa terenao hifanaraka amin'izay tianao fotsiny ny zava-misy. Ka handà an'izany ary ve ianao ry Miora an? Miara-mahita azy isika e! Ary ianao aza ange no tokony hahafantatra zavatra betsaka miohatra aminy e! Efa manana ny nandry ianao e! Fanta-poko fanta-pirenena izany? Eny e! Raha tsy olona faikan'olona izy ka mbola hanaiky anao ihany amin'izany ko! Ianao no manaonao foana ry Johary a! Tia azy aho e! Ka raha tia ahy moa izy tsy hitako inona moa no tokony olana amin'izany hozy izy Miora ka! Iza no afaka nanakana an'izany an? Fa i Nandry e! Sao heverinao fa tsy eto ohatr'izao foana ary ny vadinao e? Ee, rahoviana tokoa moa izy no tongako? Ka tsy ny fahatongavany ange akory no hanova inona ry Miora e! Ie moa izany ianao. Fa tsy tianao intsony angaha i Nandry aloha e? Sa efa nisaraka nareo? Aa, tsy mbola niova aloha ny aminay ka. Ka jereo amin'izany ary ko. Sa te hampirafy azy fotsiny ianao e? Dia zaza tsy ampy taona no lasibatra amin'izay ditranao ko. Ka tsy mbola voafatotra amin'ny fanambadiana ka afaka ny mbola mieritreritra tsara ny hoavin'ny fiainako ry Miora a! Maninona? Izany e! Tsy rariny ve ny ahy ka an? Avelao aho hisafidy amin'ny fitiavan'izy roa. Tany re nefa eo am-pelatanana sao hanenenana e! Rehefa tsy tiana intsony izy dia sahia mitsotra amiko. Tsy mbola afaka ny manao n'inon'inona aho aloha e! Araraotiko izao fotoana tsy mbola maha eo azy izao mba handreseko lahatra an'i Noro. F'inona moa no itompoanao teny fantatra fa tsy maintsy ho resinao lahatra i Noro e? Tsy misy afa-tsy ny fitiavany ahy ihany e! Eny fa na dia mandà tsy mety hanampy azy ianao. Izany resaka izany no tiako atao aminy nefa izy mandà ny hiresaka amiko ko. Vehivavy aho e! Mba natera-behivavy ihany koa. Tsy mety amin'ny feon'ny fieritreretako izany hoa. Ary tompon'ny fanapahan-keviny Noro fa tsy aty amiko akory ny fanalahidin'izany. Ka raha toa ary ka hiara-mitoetra amin'Andry aho nefa ny saiko sy ny fitiavako aty amin'i Noro daholo, dia moa hisy fiainana vanona ve amin'izany hozy izy ianao ka an? Hitanao, tsy mahateny ianao. Tsy izany raha mieritreritra ny mety ho fahorian-tsain'i Nandry aho e! Fantatro tsara i Nandry ary namako. Hum, miangavy anao aloha tsy hilaza n'inon'inona izany any aminy e! Sao mantsy sendra miantso anao telefaonina izy ka avy ianao dia hitantara an'izany any aminy. Fantatro ny tokony hataoko e! Tsy hatoronao amin'izany aho ry Johary a! Hum, misaotra mialoha aloha e! Mbola ezaky ny hampiseho amin'ny olona ny tena itondrako ny fitiavako ny fiainako aho mantsy. Izay no mbola ady goavana atrehiko amin'izao fotoana izao e! Fa ahoana hoy izy tamin'ny ora? Za nge tsy afaka ny handany tsy hiresaka aminy e, na hidify azy akory. Eny e, fantatro tokoa izany. Betsaka ny resaka nifanaovanay fa tsy resy lahatra amin'izay hevitra mety hifanipaka amin'ny sitrapon-dry aho e. Aza matahotra ndry. Fa ahoana anefa hoy izy e? Mangataka an-dry hono izy mba hihaino ny fanazavany e. Izany foana no asesiny amiko. Hum, efa mankaleo ahy mihitsy ka. Amin'ny lalako rehetra, andrasany mihitsy ny firavako avy any am-pianarana. Hevero ho toy ny tsy nisy akory izany resaka izany e. Fa raha miorana eo amin'ny toerako dia tokony mbola hihaino izay lazainy ihany ve aho? Tsy ilaina izany ry Noro a! Fa inona ihany ary no nampirohirohy saina an-dry e? Tsy hoe miroroa saina akory fa hoe sao dia izay ary no tokony hampilamina azy. Tsy voatery hanaiky azy ihany koa mantsy aho. Ka izay indrindra mantsy, vao mainka aza izany hampisavorovoro. Fa hoe inona ny fanazavana mbola tokony harosony amiko amin'izany? Noro a! Fantaro fa manam-pitiavana azy ndry. Nefa manoro hevitra ihany aloha aho e! Alaviro izy e! Efa manana ny fiainany mantsy izy ka mety hanakorotan-javatra ny fidiran-dry eo amin'ny fiainany. Ka za nge tsy hoe. Tsy hay izay mbola avadiky ny ampitso e! Ny fitiavana mantsy afaka mandrava sakana maro. Ka izay no tsy haminavinana mialoha izay any afarako. Fa inona no mahatonga an-dry hiteny an'izany e? Ny fitiavan-dry azy e! Ka na dia tia azy aza aho, izy ange efa manana ny fiainany e! Izay no tsy anekeko azy ka laviko hatramin'ny farany tokoa. Mila miady mafy mba tsy ho resin'ny fakam-panahy ndry e! Tsy efa miteny anao aho tsy hanakotaba amin'ny fiainako. Mbola inona ihany ny antsoinao ahy aty foana? Noro a! Miangavy anao aho re e! Aorian'ny resaka ifanaovantsika dia afaka midify ny salovan-tavako mandrakizay ianao raha ohatra hoe izay no hitanao mety aminao e! Fa mba miangavy anao aho a! Tsy misy tokony hifampiresahantsika intsony ry Johary a! Raha nandray ahy ho namanao araka ny nambaranao tokoa ary ianao ka, inona no andavanao tsy hiresahanao amiko raha izany? Hum? Voalohany nanafenanao tamiko an'izany hatramin'izay, ary faharoa namadihanao ny finamanantsika ho zavatra hafa. Ka moa tsy eo amin'izany toerana izany koa ve ianao ankehitriny an? Tsy misy tokony hifanazavana intsony ry Johary a! Ary miala tsiny aminao aho fa ho tapahako amin'izay ny antso. Aa, andraso aloha e! Andraso aloha e! Inona ihany e? Noro a! Tsy hahafaty antoka anao velively re izany e! Ary tena milaza marina aminao aho fa tsy hanelingelina anao intsony aorian'izay. Inona moa no mety hanaporofo an'izany fa tsy hanelingelina ahy intsony tokoa ianao ka? Aa, tena teniko izany e! Ary lazao haingana ny amin'izay fotoana amin'izany fa maika aho e! Andray! Misaotra ry Noro a! Misaotra ry Noro a! Misaotra anao nanaiky ny fangatahako. Fantatro fa tsy hanaiky mihitsy tokoa mantsy ianao. Eny e! Ka zavatra vitsivitsy no tiako hambara aminao e! Alohan'ny hitsaranao amin'izay mety eritreretinao any. Mihaino anao aho e! Aa! Ka Ianao koa moa toa ohatran'ny nentim-pahatezerana loatra dia nivatravatra tamin'iny fotoana iny ko. Dia tsy hita intsony ny nanazavana an'ilay resaka. Raha ny marina izany dia tokony tsy nihaino anao mihitsy aho hatramin'ny voalohany. Tsy nambarako anao ireny satria efa fantatrao ihany mantsy ny antony voalohany avy ety amiko e. Noro a! Manam-pitiavana anao aho. Asa, tokony nitory fitia taminao ve aho aloha vao nilaza ny tena momba ahy taminao sa ahoana no mety hanekenao ny fitiavako? Efa fantatro fa tsy maintsy mbola hanamafy an'izany ianao. Nefa ry Johary, napetrakao aloha ny sakana tamin'ny lalanao, avy eo ianao vao nikasa ny hanao hitsin-dalana eo. Te ho tsotra aminao aho nefa raha ny tena marina e. Dia raisinao ho fanatsorana ve ny filazanao tamiko fa efa manana ny fiainana hafa ianao? Narary ihany aloha ny fonao teo am-pandraisana an'izany e. Nefa tsy hitako izay fomba netinety kokoa hilazana azy. Tsy nety nanampy ahy ihany koa manko i Noro. Marina avokoa ny an'i Noro. Fantatro ry Noro fa matoa sahy nandray sy nizotra tamin'ireny fanapahan-kevitra ireny dia mba te hametraka fiarahana matotra miaraka aminao aho. Ka izay ange no tena nandavako anao hatramin'ny nahafantarako ny marina e! Hanambady ianao ka mbola inona ihany no tadiavinao? Sa ve tianao hampirafesina amin'ny vadinao aho? Izay ve? Ka Tsy mbola voafatotra aho akory ange ry Noro e! Malalaka ny safidiko. Tsy efa matotra ny fiarahanareo? Sa inona indray ny anaovanao an'izany ho kivazivazika? Ny hoe matotra aloha samy manana ny resany an'izany e! Saingy mbola mpifamofo fotsiny ihany izahay aloha izao. Ary aiza izany vadinao izany? Tsy ho tezitra ve izy raha mahita an'ireny fanarahanao ahy isan'andro ireny? Hum, tsy eto izy aloha amin'izao fotoana izao e. Hay izany tsy eto izy dia izany no toetranao. Dia rehefa tonga izy dia. Soa ihany fa mba fantatr'i Milou ny toetranao. Ka tsy manan-kevitra ny hanao kilalao amin'izany resaka izany ange ry Noro e. Mivaivay loatra ato am-poko ny fitiavako anao ka izany no manesika ahy hanao an'izay fomba rehetra ahafahako miara-dalana aminao ry Noro a. Ka tsy haiko hoe inona ary izany no tianao hataoko e. Hum? Noro a! Tia ahy ve ianao? Ka tsy any ilay izy ry Johary a! Ka valio amiko fotsiny raha toa ka manam-pitiavana ahy ianao e! Izay ange dia efa ampy e! Tsy te handratra ny foko aminao aho. Aleo tsy misy raha toa ka fitiavana kidaladala fotsiny toy izay hoe tsy haiko. Ka tsy fitiavana kidaladala izany akory e. Tsy ho azo tanterahana akory e. Hum, ny faniriana rehetra ange ry Noro dia azo tanterahana avokoa e. Hafa mantsy ny zavatra iainana ankehitriny. Tamin'ny voalohany nahitako anao nanana faniriana tena nivaivay tokoa aho. Ohatry ny hoe tsirim-panantenana tsy fanta-piaviana izany e. Toa mahafinaritra avokoa izay jeren'ny masoko rehetra vokatr'izany. Ankehitriny kosa efa niova ny zavatra rehetra satria. Satria ve hoe efa manana olon-tiana? Azo foanana izany raha toa ka matotra tsara ny amintsika ry Noro a. Satria nahoana ka? Aleo ny foko no hisafidy izay tena tiany e! Ka iza no tena tianao? Ankehitriny vao tena tsapako fa ianao no voafidiny ry Noro a! Efa mba tafaresaka ihany izay sy Miora. Fiarahana tena matotra no nisy teo aminareo fa tsy vazivazy akory. Haiko re ny mandrefy ny tena fitiavako e! Ka andao ary ataontsika hoe manaiky aho. Dia ahoana ny aminy? Atsipinao fotsiny amin'izao ve izy rehefa vita izay nilainao azy hoy ny fitenenana? Ka tsy any hoa ny hitondrana azy. Izay ange no tena mampanahirana an'ity resaka ity ry Noro e! N'inon'inona fomba filazanao azy eo an, dia izay no votoatiny. Ny fitiavana ange tsy azo tereko masaka ohatry ny voalobo-jaza tahaka izany ry Noro e! Ianao ve ry Johary zazakely a! Tsy za irery no sendra an'izany fa betsaka ireo olona mitovy amiko amintsika miteny izao e! Moa ve dia hotsarainao ohatry ny zazakely avokoa ireny an? Misy ny sasany efa any an-dalan'ny fanambadiana sy ny mariazy izao mbola mivadika any rehefa fantany fa tsy anjarany. Ka ahoana ary ny ahafantaranao fa za no anjaranao? Fantatro fa olon-kendry tokoa ianao ary marani-tsaina ry Noro a. Ny fiainam-pitiavana anefa tsy azo atao kajikajy ohatr'izany, indrindra rehefa hoe ny fo izay no mitondra azy. Ka eo mantsy no tsy mbola azoko amin'ity tantara ity e. Hoe ahoana ka? Raha ohatra ary ka hiaraka isika. Inona milaza amiko fa tsy hivadika amiko ihany koa ianao raha hoe any aoriana any rehefa tojo ny tsaratsara kokoa. Ny tsara mantsy tsy mety lany ary ny tantara no tsara. Hum. Avelao aloha hitia anao ozy izy leiry izay e. Dia ho hitantsika eo izany. Nora, fa maninona ianao e? Aza terena ho ary Johary a. Eny e, ka tsy manery anao ange akory e. Fa fantaro izay tena hitondran'ny fonao ny fiainanao. Tia anao aho ry Noro a. Ok izay e. Miandry anao foana na rahoviana na rahoviana hitodihanao amiko ry Noro a. Manararaotra ny fahalemeko ve ianao? Ianao no milaza izany fa tsy mbola fantatro akory aza ny kilemanao ko. Eny e. Voaraiko avokoa ny hafatrao fa afaka mandeha amin'izay ve aho? Hum, ka tsy afaka ny hitazona anao intsony tokoa aloha e. Johary a. Hum. Nanaiky ny fangatahanao aho. Nihaino izay zavatra rehetra nambaranao teto. Dia misaotra anao aloha ny amin'izany tokoa e. Ka aoka ianao hanaja ny fitsipika nifanarahantsika tsy hanelingelina ny fiainako intsony aorian'izao ary. Eny e, mitana ny teniko aho ry Noro a. Aza matahotra ianao fa tsy hanelingelina anao intsony tokoa aho aloha. Izay ihany no tiako holazaina aminao ka dia hum, mahazo mandeha amin'izay ary e. Veloma ianao. Velomy Noro. Noro. Ie, dia ahoana indray izany izao ny zavatra neritreretin-dry taorian'izay ka? Tsy haiko akia Miora. Efa fantatro fa tsy maintsy izay no lazain-dry e. Efa fantatro dieny mialoha koa izany. Ary hanahiran-tsaina an-dry tokoa ange izy izany e. Tsy haiko hoe marina avokoa ve ny zavatra nambarany tamiko rehetra ireny sa misy lainga. Ka raha marina moa izany, asa? Mety hampiova inona anefa e? Tsy haiko akia Miora a! Tena sahiran-tsaina aho. Io ary ilay efa nahiako. Fa inona ny zavatra mampanahy an-dry? Ohatry ny hoe mitady ho resin'ny lahatra izany ry ko. Sa ahoana? Resin'ny lahatra tokoa ve ny filazana izany? Sa mba manam-pitiavana azy ihany e? Hum! Alohan'ny handraisana fanapahan-kevitra dia diniho tsara aloha ireo karazana sakana rehetra mety hiandry ny lalan-dry hahatongavan-dry amin'izay tanjona eritreretin-dry. Tena miteny aho marina e! Fantatro izany e! Ary ny olona rehetra manaraka an'izao tantara izao hatreto aloha dia mety hanome tsiny ny fitiavako an'i Johary daholo. Noho izy efa manana ny olon-tsiny? Efa fantatra ve izany dia mbola hinia hikipy tapikitra sy hanaraka azy ihany ry ka? Ka fantatro izy aloha dia rehefa avy eo aho tia azy. Tia azy mangina. Izay vao naborany tamiko ny marina momba azy. Izay no tena mampanahiran-tsaina ahy e. Fitiavana azo avela izany e. Mora adinoina tokoa ry Noro a. Aza misisika ndry e. Tsy eo amin-dry mihitsy ny toerako dia miteny an'izany ry. Izay aho vao tsapako hoe tena tia olona ohatran'izany nge e. Tena marina e. Tsy mbola niaina tahaka izany mihitsy aho hatramin'izay. Eny e, mety tia azy tokoa ndry. Ary andao atao hoe izay ny izy e. Dia aiza anefa ny lalana hivoahana amin'izany ka? Inona tokoa moa no zavatra tsy vitan'ny fitiavana ka? Ary hono hoa e. Hum. Azon-dry antoka ve izany fitiavan-tsoary an-dry izany ka? Tia ahy hono izy ko. Izay foana ny averimberiny amiko. Ary matoa ihany koa izy hoe vonona ny hisaraka amin'izany fofombadiny izany dia ataoko fa tena tia ahy izy fa tsy vazivazy akory. Asa! Mety hitombina izany ary mety dia tsy haiko e. Sa ahoana no fahità Miora azy iny e? Mety hoe fitaka sy lainga fotsiny ve izany teniny izany na hoe noho ny hatsaran-tarehiko araka ny filazany fotsiny koa? Sarotra amiko ny hilaza izany e. Miora mantsy no efa nahafantatra azy talohako ko. Na izany aza ange sarotra amiko ny hahafantatra izay tena any am-pony e. Eny e, marina izany. F'indry ve izany tena tapa-kevitra ny hamaly fitia azy na dia efa izany aza ny sakana ka? Tsy mbola haiko mihitsy ry Miora a. Asa a, mety mbola ho resin'ny lahatra ihany tokoa angamba aho. Johary a. Hmm? Dia mieritreritra ny handeha ho aiza amin'izany moa ianao e? Ianao ve dia tena tsy mieritreritra mihitsy e? Hum, io indray Miora sy ny sermon tsy misy fifarana. Sarotra ry Johary ny tsy hiteny manoloana izany a! Ohatry ny hoe atosika ao anaty kizo fotsiny ilay zanak'olona ko! Ee, dia lazao indray ary koa ary fa hoe latsaka anaty kizo izy raha mitia an'ahy a! Hita avy izany ny marina ko! Efa fantatrao ny olana mety hiandry azy, indrindra ny olana amin'ny vadinao saro-piaro iny ko! Ka fantany re izany e! Ary mahazaka an'izany izy matoa miditra. Ha! Ka maninona no tsy hazavainao aminy izany fa tsy vitan'ny tiako ianao fotsiny dia zay ko! F'inona no mbola mampiomehy anao amin'izany e? Ka tsy efa nolazainao taminy ary ve izany e? Hein? Mino aho mantsy fa efa napetrako ao daholo izao ny sakana rehetra tsy iarahany tamiko ka inona, mbola inona indray ary hozy izy ianao ka? Dry, inona moa no tokony hanakanako azy amin'izany e? Hita ho'ako. Ary efa nambarako azy ange ny marina ka aleo izy hieritreritra e! Tsy hitako mihitsy ange izay olana ry Miora e! An? Ohatry ny hoe moramorainao ery anie izy izany e! Ka na i Noro aza ange tsy mbola hitako izay tena valin-teniny amiko e! Na ho raikitra ihany ny aminay na ahoana e! Tsy haiko. Ianao fotsiny ity no ohatran'ny misendaotra ohatran'ireny hoe ianao indray no voakasika voalohany amin'ilay izy ko! Ka efa fantatrao fa malemy Noro e! Ary jamban'ny fitiavany. Jamban'ny fitiavany ahy ve? Marina ve izany hozy izy Mioraka? Aza mody fanina eo ianao fa fantatrao tsara ny ao am-pony e! Aza manao an'izany ianao ry Miora a! Mba manahy ihany koa ange aho fa tsy dia izany loatra akory e! Tia ahy tokoa izy nefa rehefa hiziriziry amin'ny heviny ve izy mety ho sarotra amiko ihany koa ange ny hahazo ny fony e! Dia mbola averiko ihany ilay resaka efa nifampiresahantsika iny e! Ilay hoe? Hoe raha toa ka hanaiky anao marina ary Noro amin'ny farany dia ahoana ny eo aminareo sy Nandry ka? Ny eo aminay sy Nandry? Izao aloha e! Mbola tsy manaiky ny fitiavako azy Noro, ka noho izany dia tsy mbola hieritreritra n'inon'inona ny aminay sy Nandry ihany koa aloha e! Lojika be izany e! Dry, fa iza koa ary izany miantso ahy telefaonina amin'ny andro alina izany e? Sa ve Norty? Ie, mety ho izy tokoa angamba no tsy nahita tory dia niantso. Andraso aloha hoe raisina e! Dry, toa tsy izy ange ity izany e! Allô? Allô? Manahoana akia Miora? Hay, i Nandry! Ndry ve izany? Ie, za ihany akia. Ah, ndraiky! Faly be mihitsy aho mahare ny feo an-driko. Izany ve akia? Za koa akia. Ah, ndraiky! Ela akia izany a! Eny hoa, tena ela mihitsy. Izay indray ndry vao niantsoko. Ka tena mbola henjana be ange ny fanomanana ny examen e! Dia izay no tena nahasempotra ahy e! Izany ve ky? Dia nanao ahoana aloha izy tao e? Tao aloha e! Somary sarotsarotra ihany e! Izany? Ie! Dia rahoviana no mivaly? Ka vao tamin'ny ankeo maraina mihitsy ange vao vita e! Mbola tsy fantatra na rahoviana no hivaly na rahoviana. Hay! Ka tsy efa hiverina hody amin'izay izany ndry? Ie raha afaka soamantsara. Tsy misy an'izany akia, tsy maintsy afaka ndry ary tsy maintsy tafavoaka dokotera spécialiste e, araka ny efa nofinofindriako. Izany ve? Efa hitako eto mihitsy ko, ary matoky ny fahaizan-dry aho e. Enga anie akia ry Miora. Manana akia finoana a. Marina aloha izany e, fa hono aho e, manahoana akia ny any Madagasikara any a? Inona no malaza any? Inona moa akia fa ny omaly tsy miova ihany ah. Aiza kosa e! Ny tamin'ny 3 taona sy ny izao kosa ve dia hitovy intsony fa aza mba manao an'izany ry Miora? Hitako! Manao ahoana Johary eo izay? Ao izy ao e! Manao ahoana ny fahasalamany? Tsy malahelo? Aiza koa akia? Izy ve dia tsy halahelo an-dry e? Asako! Fofombadiny ange ndry e! Ka za koa akia tena malahelo azy mafy mihitsy e! Fa angaha ndry tsy niantso azy aloha e? Vao ndry mihitsy aloha izao no nantsoiko. Fa maninona akia? Ka mbola mieritreritra aho hoe raha toa ka afaka tamin'ilay fanadinana farany teo an, raha afaka soamantsara ihany aho izany, dia mba ho ataoko surprise ho azy ny fahatongavako. Hay ve! Ka aza miteniteny an'izany aminazy ndry fa tandremo an! Eny e! Amin'ny 2 volana any ho any izany ndry no avy aty raha azoko tsara? Any ho any tokoa e! Fa izay kia fa apetrako amin'izay ngamba ndry a! Eny ary e! Ie, izay fa veloma an! Dia mandra-pihaona akia Nandry a! Veloma Miora! Tena efa hiverina hody amin'ny tapa-bolana izany Nandry. Ary tsy navelany nolazalazaina amin'i Johary izany fa tiany atao surprise aminy hono. Johary nefa ity tsy mbola hita ihany izay tena ataony. Efa ho avy indray izany Nandry vao hisary adala. Hatramin'izay nefa izy dia mba naharitra ihany kanefa dia izay fotoana kely sisa izay ve dia tsy aritra ka hanaovana an'izao hadalana mandalo rehetra izao e? Sa Noro mihitsy tokoa no tiany mihoatra an'i Nandry e? Iza ary izany? Andraso aloha hivoaina hoe. Dry, fa to, fa to Noro? Ie, za tokoa ry Johary a. Fa ahoana e, an? Fa toa taitra be ianao? Ka tsy izany fa tena sady tsy nampoiziko no tsy nandrasako mihitsy izao fahatongavanao izao aloha e. Hay ka ampandrosoinao ary ve aho sa? Aa, mandrosoa tokoa aloha ianao e, mandrosoa. Dia mipetrapetraha e. Fa Noro e, sao dia mba manonofy ary aho aloha e, an? Tsy manonofy akory ianao ry Johary a. Ary moa ve tsy efa valin-teny nandrasanao avy tamy amiko koa izany e? Eny e, nefa nataoko hoe mahery loatra ianao ka tsy hanaiky ako. Dia heverinao ho fahosako kosa izany ankehitriny ny fanekeko ny fitiavanao ahy? Tsy izany ange akory no tiako hotenenina e. Mahery ianao manoloana ny natiora ka manana ny maha ianao anao foana. Miala satroka eo anatrehanao avokoa izy ireny, indrindra amin'ny fotoana fiposahan'ny masoandro tahaka izao e. Aza dia mahay milaza eo re ry Johary a! Tena marina izany ry Noro a! Ataoko angamba fa sambatra izay onenany. Ianao no safidiako ry Johary a! Noro? Ka efa mba nisaintsainao tsara ve izany fanapahan-kevitrao izany talohan'ny zavatra rehetra aloha e? An? Efa tena nisainiko lalina tokoa izany. Ary efa nalaiko eo ambony nalaiko eo ambany ny tantara rehetra. Ary niezaka namerina tato am-poko ny fitiavako anao ihany koa aho fa tsy vitako izany e. Efa tena lasanao tanteraka ny foko ankehitriny ry Johary a. Ah, izay ry Noro. Noro malalako. Johary. Noro a. Tsy fitiavana toy ny fitiavan'ny olona rehetra ange ny antsika e. Tsy mitovy. Fantatro tokoa izany e. Tsy hatoronao an'izany aho. Ka araka ireny efa nambarako taminao ireny tokoa mantsy dia asa, mety ho sahirana ihany tsika e. Tsy maninona izany fa vonona ny hiara-hiatrika aminao izay mety ho sedra miandry antsika aho e. Ka tena vonona izany ianao? Tena vonona ary Johary a. Eto aho vonona ny hiady hatramin'ny farany. Fa hono aloha e. Tsy ohatran'ny hoe nanery anao aho ve ry Noro tamin'ny fanapahan-kevitrao an? Ny fitiavako anao ihany no hany nanesika ahy Johary a. Eny ary Noro a. Hiara-hiady isika mba handresena izao fitiavantsika izao. Toa tsy mbola tafatambatra akory tsika ity dia efa hiatrika olana sahady ko. Andao hifampitantana hifanome hery ary e. Faly aho mandre an'izany fahavononanao izany e. Tena ambony tokoa ny herin-tsainao a. Fa ianao tsy vonona indray nga ianao? Aa, sanatria a. Efa vonona hatry ny ela aho rahavako a. Efa fantatro aloha fa tsy maintsy handray an'izany fanapahan-kevitra izany ndry e. Resiny aho akia ry Noro a. Marina izany e, tsy manome tsiny an-dry aloha aho e. Satria mantsy tsy ndry irery akory anie no tojo an'izany toerana izany nanoloana an'i Johary e. Maninona aho? Fa angaha koa akia efa nisy vehivavy ankoatra azy izany fofombadiny izany niaraka taminy ka? Toa tsy mba notenenin-dry ahy akory izany? Tsy hoe niaraka taminy akory ka. Tsy azoko ka. Betsaka ireny sipa ireny no ni-charme taminy e. Nefa tsy nisy nanaitra ny fitiavany koa aloha ireny e. Izany? Ndry no nahalatsa-paka ny fitiavany ko. Hum. Izany hoe ankoatran'ilay fofombadiny moa izany e. Hay ve? Dia miaraka izany izao nareo? Izay angamba ny lahatra e. Hiaraka anefa dia ahoana ka? Nanome toky ahy Johary fa tsy handoa ahy n'inon'inona zava-mitranga. Ary tsy hanakalo ahy amin'izany fofombadiny izany na oviana na oviana ihany koa izy. Dia mino an'izany ve ndry e? Raha ny fitiavana asehony ahy aloha e! Fa iza mbola mahafantatra ny fivadiky ny tantara any aoriana any? Asa! Mandra-piverin'izany fofombadiny izany ohatra? Tena sahy nareo ka! Marina e! Fa tena tian'i Johary ve akia izany vehivavy izany aloha e? Mba hazavazavao amiko hoe ry Miora a! Hazavaina hoe ahoana e? Hoe ahoana ny fahitan-dry azy fony izy ireo hoe mbola niaraka taty ka? Eny e, izy aloha dia mifankatia e! Tia azy ny fofombadiny ary tia azy koa Johary. Porofon'izany ny fanenjehany an'i Johary amin'izay alehany rehetra e! Saro-piaro? Izy aloha dia saro-piaro e! Ny sipa koa moa vao mainka manatona an'i Johary daholo ka ohatran'ny mahatezitra azy mihitsy izany ve kay? Ataoko fa efa fantatr'i Johary tsara ohatran'ny paosiny izany ka hiaro an-dry hatramin'ny farany tokoa izy e! Za ihany ny vehivavy hiaraka aminy atsy ho atsy e! Fa ahoana hozy izy tamin-dry ka? Tsy mbola fantatro izay ataony. Nefa tokony ho fantany koa ny tokony hataony na dia hoe tsy milaza an'izany aza aho. Soa mantsy izy dia mieritreritra fa hoe hilalao ny fitiavako fotsiny. Tsy maintsy misafidy lalan-tokana amin'izany tokoa aloha izy e! Ka matoa izy no nikitika amin'ny fahanginako, eny fa na dia tia azy aho dia efa nisafidy ny hampangina an'izany fitiavako izany. Dia ataoko fa izaho no tiany ary ho tiany mihoatra an'izany. Ataovy izay tsy hahalefy ny fitiavany an-dry e! Ka hisafidianany an-dry ho mpanjakan'ny fony mandrakizay. Fa hono hoa e! Ahoana izay? Fa lasa aiza ny fofombadinao izany ary inona ny antony nandehanany? Lasa any an-dafy any izy dia nanohy fianarana e. Ah! Fa inona ny fianarana ataony any? Dokotera. Ary manam-pahaizana kosa izy izany ko. Hum, 3 taona ange izay no nandehanany any e. 3 taona? Hum. Ary mbola ho ela ange izany izy vao mety hiverina e. Ah, efa ho vita aza angamba ange izay ny zavatra ataony any raha ny nambarany tamiko an-telefaonina farany. Andre, fa angaha moa vita na 3 taona izany ny fianarana ho mpitsabo ka? Izany hoe naka spécialité izy e. Izany hoe efa navita 8 taona izy dia nanapa-kevitra ny haka an'izay spécialité izay sisa e. Ay. Dia efa tapitra izany izao ny 3 taona a? Ay, efa hiverina ato ato angambany izy. Andre, ato ato rahoviana? Hum, tsy haiko re e. Fa angamba milaza eo ihany izy rehefa ho avy e. Tsy misy ahiantsika ny amin'izany ry Noro a. Hum. Fa hono ary Johary? Hum. Fa inona no nahatonga anao ity ahy? Noho ny fitiavako anao fa inona indray ary ry Noro a? Tsy azoko mihitsy ahoana koa ary izany fanontanianao izany a? Aa, tsy izany mantsy ny fanontaniana tiako hapetraka e. Fa ahoana e? Tsy azoko. Hoe inona no nahatonga anao hanitsakitsaka azy? Dia mbola sahako ihany ny mamaly anao hoe tia anao aho ry Noro a. Ataoko fa mbola mahavaly ahy izany e? Eny ary e. Ity angamba ny fanontaniana mahitsy be e. Hum. Mbola tia azy ve ianao? An? Ahoana no mety hamalianao an'izany fanontaniako izany, Johary? Fanontaniana izay niniako tsy mbola napetraka taminao aloha raha tsy androany. Ka na rahoviana na rahoviana hametrahanao amiko an'izany fanontaniana izany ange dia tsotra ihany ny valiny e. Hum. Eny e, fa na hifankatia aza izay angamba tsy anjara ny anay ry Noro a. Aza manodikodina resaka ianao fa valio tsotra fotsiny ny fanontaniako e. Miankina betsaka amin'ny hoaviko mantsy izany. Ka tsy mahatoky ny fitiavako ve ianao izany ry Noro a? Matoa namboraka fitia taminao dia voalohany aloha an, tsy azon'iza n'iza lavina sy hozongozonina fa tia anao aho. Ary faharoa manaraka an'izany, mihalefy ihany koa izany fitiavako azy izany matoa voafindra toerana ohatr'izao. Ka firy taona izay nefa niarahanareo ary e? Dia iza koa no anarany fa tsy mbola fantatro mantsy e, antsoina azy na dia efa fantatro aza ny fisiany. Nandry. Nandry? Hum. Hum, dia tohizo ary ny fanazavanao. 7 taona teo eo ny nifankafantaranay e. Dia efa 7 taona izany niarahanareo? Hum. Azo lazaina ho izay tokoa aloha ny faharetany, eo eo. Dia efa vita hoy ny ny fianarany any am-pita ary efa hody izy ato ho ato. Raha betsaka indrindra aloha dia tokony eo amin'ny 5 volana eo angamba sisiny e. 5 volana? Hum. Dia 5 volana ve sisa ry Johary dia tsy andrinao nefa 6 taona sy 7 volana ary izany tena andrinao teny foana? Ka le izy ange ry Noro tsy azonao tsaraina ohatr'izany e. Izany no marina araka ny nambaranao azy tamiko teo ihany e! Ahoana ry Johary ny ahazoako antoka fa hoe rava ao anatin'ny dimy volana ny fifankatiavanareo nijoro tao anatin'ny fito taona? Inona no entinao handresena lahatra amiko? Izao no izy ry Noro a! Amiko a! Na 10 taona na 20 taona, rehefa tsy mifanaraka ny roa tonta dia misaraka e! Ohatr'izay. Indrindra fa i Nandry be fahaizana noho izaho. Za ange vao taona voalohany eny Ankatso monja e! Ah, tsy ny maha dokotera azy ihany koa ange akory no midika inona e! Ianao ve izao dia hatahotra an'izany ka, an? Hum. Sady nanontaniako tamin'i Miora fa tsy mbola nisy fifandirana mihitsy teo aminareo na hoe fisarahana toerana fa tena mifankatia nareo. Fitiavana mafy orina ve hisy an'izany? Hum. Dia matahotra ve ianao ry Noro? Tena tsoriko aminao tokoa aloha fa mahatahotra aho e! Marina e! Ahoana ary ianao izany e? Omaly ianao milaza fa vonona. Dia anio indray ianao matahotra. Tsy azoko mihitsy ahoana izany ry Noro a! Aiza koa aloha misy an'izany hoe olona niaraka tao anatin'ny fito taona dia tsy hifamaly sy hifanditra koa ve na dia kely aza e? Tsy misy an'izany mihitsy. Tsy marina koa ny lazain'i Miora anao e! Ka mahita ny fifandraisanareo izy matoa miteny an'izany? Ee, fa tsy mbola notantarainy taminao angamba ny zava-niseho azo lazaina hoe ratsy teo amin'ny fiarahanay? Ny hasarotam-piarony ve? Ee, ohatra iray izao izany ka. Raha diso saro-piaro loatra mantsy ny olona iray ange dia mety tsy hisy hanjary koa ny fiainany e! Hatramin'izay nefa ianao tsy nanapa-kevitra ny hisaraka taminy? Ka izay aho vao tena tojo anao ry Noro a! Izay ange ilay hoe miandry ny fotoana ny zava-drehetra e! Tsy misy zavatra tereko masaka izany ao. Dia vonona ny hisaraka aminy izany ianao? Aleo avy eo izy dia hazavaintsika aminy ny zava-drehetra e! Johary a! Hum? Dieny izao tsy mbola tara isika akory raha ohatra ka miverin-dalana. Fa sao dia mba tsy mety ihany ary izao lalana raisintsika izao e! Noro a! Fa inona indray ary ity e, an? Ohatry ny hoe manahy an'izao zavatra izao ihany aho e! Noro a! Tia ahy ve ianao aloha sa tsy tia ahy, an? Tia anao aho ry Johary a! Hum. Saingy. Inona indray e? Saingy matahotra izay mety havadiky ny ampitso aho e! Samy tsy misy tompon'izany tokoa mantsy na za na ianao. Hum. Te hifidy ny lohany ange ianao nefa ohatry ny matahotra ny masony raha izany e! Ka mpangalatra mantsy ny tena ka izay no mahatonga ny ahiahy sidina eny rehetra eny e! Manome toky anao ary Noro a! Aza matahotra ianao raha mbola miaraka amiko e! Averiko aminao indray aho fa hiaro sy hitia anao hatramin'ny farany aho. Ny fitiavanao ihany no afaka ny hiaro ahy. Tsy maninona fa ataoko matanjaka tokoa raha izany no ilaina e. Hum, ary avia aty izany malalako izany. Hum, ary aoka izay moa e, aoka izay. Ahoana? Inona no nahatongavanao aty an-trano amin'ny salasalam-potoana toy izao ry Johary a? Hum, mba mandalondalo e. Rehefa tsy hita intsony koa moa ianao ko. Hay ve! Hum, fa hono aloha e. Hum? Inona marina ary no dia ratsy ny fanaovana no dia mifanary e? Iza izao no very ka? Ianao vao nahazo namana vaovao sa za izay nilaozany ko? Ianao koa. Ny namanao ve moa tsy handalo aty aminao foana fa. Ka efa ianao ary no tiany ka hanao inona aty amiko intsony izy e? Dia izy koa ve izao dia tsy handeha aty fa ianao mihitsy koa nge no. Hum. Sady mba mandalova any an-trano rehefa mahatsiaro an'izany any e. Handalo any ary re e! Tsy ohatry ny hanahirana anefa ve izany e? Dry. Tsy azoko. Fa manomboka oviana indray moa no nanjary nanahirana anao ny mankany an-tranoko ka? An? Ka sarotra ihany ange izy ity ry Johary e! Fa ahoana ry Miora a? Ka ohatran'ny hoe mankasitraka ny fiarahanareo ako. Dia izay no tsy tiako. Efa fantatrao tsara anefa ny ato am-poko fa mifanohitra amin'izany ka. Indrindra ny fitsaran'ny manodidina ahy hoe namako akaiky ianao na i Noro na i Nandry. Ka ohatran'ny manahirana be ahy ry Johary a! Tena marina e! Hum. Ny eritreritrao kosa izany efa lasa lavitra loatra ko. Izay no fomba fijerin'ny olona voalohany ko. Inona koa ary ny irarahinao izay fijerin'ny olona any ka? Za aza ange tsy mivaky loha e! Ka ianao mantsy toa efa hatramin'ny voalohany mihitsy no tsy mivaky loha e! Inona moa ny anao izany ko? Eny e! Manaraka eo ihany izany fa tsy izany aloha no nalehako taty aminao fa hono aho saika hanontany anao zavatra hafa e! Inona saika hanontanianao e? Ah, fa ahoana? Tsy izany mantsy fa efa elaela izay no tsy niantso ahy izy e! Nefa raha tamin'ny antso an-taroby farany fanaovanay dia efa tena hoe ho avy mihitsy angambany izy ko. Fa ahoana moa izy no tsy hiantso anao e? Ka izay indrindra ange no tena mba mahagaga ahy. Nefa ihany koa izy efa niteny fa tsy maintsy mbola mampilaza ahy ihany aloha alohan'ny hahatongavany eto an-tanindrazana. Dia miantso anao eo ihany izy izany ko. Hum, ka tsy azoko mihitsy ange izy hoe maninona ary izy no tsy miantso e. Hum, ka izy aloha tsy niantso taty amiko mihitsy e. Izany ve? Hum. Dia rahoviana ary izy no avy raha izany e? Efa hanomboka sahady angaha ny problème ny fahatongavany eto ka. Ka zavatra efa tsy maintsy atrehana izany e! Mba miandry ny fahatongavany ihany koa ny tenako. Sady efa malahelo azy ihany koa ange ry Miora e! Tsy azoko mihitsy ianao ity ka, marina e! Ohatran'ny hoe efa zatra an'ilay misy mitsena koa ny tena rehefa amin'ny fahatongavana ohatran'izao. Hay moa izaho tsy nanafatra an-dry zareo tany mihitsy. Izay koa aloha no fahadisoako e. Tokony mba niteny tamin'i Miora ihany aho mba handehanana aty amin'ny aéroport. Ndry, fa angaha tsy misy mitsena anao izany mademoiselle? An? Fa iza kay ianao? Azafady e. Angamba tokoa tsy tadidinao hein. Andraso aloha hoe esoriko ity solomaso anaovako ity fa sao tokoa ary tsy mahita tsara aho. Ka na hanala an'iny ary anie ianao angamba tsy hahafantatra ahy kosa aloha e. Ka azafady hoe fa iza kay ianao? Ka iray fiaramanidina teo ange isika e. Hay izany ve? Dia tao anatin'io fiaramanidina io niarahantsika teo saingy Angamba tsy tsikaritrao hoe tao koa aho angamba e. Hay ve e! Eny e, tena tsy tsikaritro tokoa aloha fa azafady e. Ka samy avy any Frantsa ange tsika e, izay no tiako lazaina e. Eny tokoa. Fa angaha hoa ianao tsy misy mitsena e? Toa ohatry ny mihazohazo eo fotsiny ianao izany ko. Ie, marina tokoa izany. Ndry. Fa naninona ary ny olona no tsy tonga ka? Zava-dehibe anie ny fahitana ny fitsenana havana avy any am-pita ohatr'izao e. Izay aloha e. Sady raha ny fahitako anao izao, efa ela angamba no tsy nanitraka ny tanindrazana ianao ko. Ie, saingy tsy maninona izany e. Izaho koa anie mba te hanao surprise ho an'ny fianakaviako an'izao fahatongavako izao e. Izay izany no tena marina e. Dia izay mihitsy ny antony tsy nilazako azy ireo hitsena ahy aty. Hay ve, mba hafa indray ny anao izany ko. Ka ka ho tadidinao ve izany ny lalana? Ka ahoana kosa moa no tsy ho tadidy ka? Ny taniko ve dia tsy ho fantatro hozy izy ianao e? Hum, iza no mahalala ko, efa betsaka mantsy ny fiovana nisy ety amintsika ety ko. Hum. Ohatry ny hoe tsy niaraka avy any ivelany ihany tsika izany ko. Ka za zao raha be indrindra tapa-bolana dia miverina. Dia mivezivezy eo ohatr'izay foana e. Hay ve? Hum, ka tsy aleo ve aloha miaraka raha toa ka handeha irery ihany ianao e? Za koa mantsy za za irery izao ko. Ka. Oay, azafady aloha e. Luc no anarako. Hay, dia faly mahafantatra an'i Luc aho. Ary ianao azafady? Nandry. Za ihany koa dia faly mahafantatra an'i Nandry e. Dia ahoana? Tsy aleo ve miaraka e? Sa sa ahoana e? Tena misaotra betsaka ry Luc fa aleo amin'izao ah. Vao saika hiantso an'ilay namako izay mihitsy aho teo hoe mba haka ity e. Hay ve e? Ka izao e, aza sahiranina amin'izany intsony re izy fa efa tonga eto ange aho e. Tsy maninona ve? Eny hoa. Eny ary e, ka amin'ny manaraka ary e, sa ahoana? Ie, mandra-pihaona raha ohatra ka handeha ianao e. Veloma ary Nandry e. Veloma Luc. Miora. Izaho ihany ry Johary a. Noheveriko fa i Noro ianao ko. Fa ho avy aty aminao koa angaha Noro ka? Ee, tsy maintsy mandalo eo foana izy ka. K'izay mihitsy izao no tena alehako aty aminao ko. Fa misy inona e, an? Ieny e, natao ihany ny tsy hiteny sy hanaraka ny hafany fa sao dia tsy mety ka. Fa inona ary ity holazain'i Miora e, an? Ka ho avy eo ny fofombadinao anio fa sao tsy fantatrao e. An? Maninona tsara? Izany hoa. Fa, fa angaha niantso anao angaha Nandry e? Vao avy niantso ahy mihitsy izy izao dia efa eny Ivato hono izy izao no miandry ahy. Izany ve? Dia ahoana izany ry Miora an? Ka sao ho tratran'ny miaraka eto nareo sy Noro ka zay vao ho loza fa aza asaina mandalo aty aloha Noro e! Ka zay koa nge le efa noteneniko tamin'i Noro hoe fa sao dia ho avy tampoka eo Nandry e! Izy anefa izao dia ho avy eo mihitsy izao ko! Ka hafaro izy aloha tsy hankaty raha izany e! Sa ahoana ny eritreritrao? Eny e! Tsy maintsy izay aloha izany no atao fa inona indray moa? Fa naninona koa ary Nandry no tsy mba nampilaza mialoha fa dia manapika ohatr'izany? Andao rangahy dia hiaraka hitsena azy eny Ivato eny tsika, ndao e! Tsy mety izany e! Fa tsy mety ahoana akory Miora? Fa, fa angaha moa izaho tsy mahazo makanika an? Te hanao surprise aminao hono izy amin'izao fahatongavany izao e! Izay ny antony tsy nilazainy anao an'ilay fahatongavany ko. Ka tsy azoko. Surprise ahoana ary e? Efa nanafatra ahy izy e! Efa nanafatra ahy mihitsy izy hoe tsy hilazalaza izany aminao. Fa aza mody miseho mahafantatra an'izany mihitsy aloha ianao rehefa tonga eo izy an! Ay, eny ary e. Hum, izay aloha fa lasa fa sao ho tara eo ihany ka. Sasa miandry azy aho iziko. Ie, ka nanao ahoana nareo tato nandritra an'izay tsy naha-teo ahy izay e? Hum, inona moa no azonay ambara e? Zay izay tsy mba mihetsika eto an-toerana akoriko. Zany hono ve k'y ry Miora? Ka ohatran'ny hoe vao tamin'ny herinandro teo nge ilay tamin'ny 3 taona nandaozan-dry an'i Madagasikara e! Eie, mety efa betsaka kosa angamba ny zavatra niova taty e, nareo no manao an'izany. Ka inona ary ohatra hozy izy anao izany ka, an? Nanao ahoana akia Johary io teto ry Miora? Mba hendry ihany sa naditra? Tsy efa mba nijerijery an-dry arak'ilay mba niangaviako an-dry ireny ve e? Io izy io ko. Ahoana hono izany lesy a? Mba hendry ihany ialahy sa naditra e? Ko raha tsy zazakely ry nandriko hoe ampiandrasan'olona. Marina e! Mba mahafantatra izay tokony hatao kosa aloha nge e! K'iza moa letsy no mahalalako? Resaka i Malagasy mpinamana tany ampitan-dranomasina tany tokoa ny fanadinoana. Asa, sao mantsy mbola eo ihany koa tokoa ilay hoe lavitry ny maso dia Sarahan'ny elanelana e! Dia mety hoe ho lavitry ny fo ihany koa. Ka ianao tany aza izao no natahorana hoe hitondra vazaha ko. Vazaha ve? Ianao no vazahako aty Madagasikarako. Izany ve? Vao nanomboka tapitra ange ny 2 taona dia efa tsy nitsahatra ny nanembona taty mihitsy aho e! Nanembona anao. Indrindra ny nahagaga ahy dia tao anatin'ny 2 volana teo angambany an, dia ohatran'ny tsy mitsahatra ny manofy anao foana aho isak'alina. Ary efa ela mihitsy ange izany te hody saingy tsy mbola afaka nanoatra raha tsy nivaly tanteraka ny fanadinana e. Ay. Izay angamba no atao hoe antson'ny manina ko. Izay no nahatonga ahy hanontany an'izany aloha e. Eny fa na dia hoe fantatro koa aza fa tsy hanao an'izany Johary. Ny 7 taona mahery tokoa aza talohan'izao vitantsika ihany ko. Ka izay mantsy ange hoa e. Ankehitriny efa vita tanteraka izy izay e. Toy ny nofinofiko ka hiaina sambatra eo anilan'ilay olon-tiako amin'izay aho manomboka anio. Tsy handao anao any an-tany lavitra any intsony re izahay e! Izany an! Tena efa fotoana lava be ihany mantsy izay vita izay e! Ka raha tsy misy ny fihafiana tsy manana ny soa hozy izy ny fitenenana e! Ka inona tokoa nefa aloha no tena antok'izany fahasoavana izany e? Mampalahelo ahy Nandry. Tsy mahafantatra n'inon'inona amin'izay zava-nitranga taty akory. Aiza koa nefa moa no ahalalana an'izay niseho tany lavitra tany e? Johary, dia vatra anao ve? Ndry, ary toa variana be hoa Miora izany e! An? Fa inona ity mahalasa saina an-dry eo am-pitoerana eo e? Aa, ka tsy misy inona akory ka. Eny e, ela tokoa aloha izany fa andraso aloha havoaka tato amin'izay ireo zavatra nentina ho anareo avy any e. Eny ho'a, izay mihitsy izao no andrasana ko. Aza matahotra ndry fa ny meilleur amie-ko indray ve no ataoko ambanin-javatra e. Zavatra ho anareo sy Johary avokoa no tena betsaka ato. Ry dada sy neny mantsy efa mpivezivezy ihany ka tsy mba ho taitra amin'izay hoe vao an-dalana avy any intsony e. Hum, eny ary ka avoay ary aloha zato izy mba iaraha mijery e. Aza maika e. Johary a. Hum, ahoana ry Nandry? Fa andeha hivoaka angaha ianao izany? Ah, andeha hivoaka fa hoe ahoana ka? Andao tsika sy ianao aloha hiaraka ho any amin-dry dada sy neny e. Fa rahoviana izany? Fa zao fa eritreretinao rahoviana indray ary? Ka za aza ange izao efa hitanao miomana ny handeha izao ko. Dia ianao koa ve izao vao miteny an'izany e? Ah ndray kosa izany ianao ry Johary. Efa omaly ange aho no niteny anao an'izany e. Sao dia mba adinonao ary? Ianao koa aza efa nanaiky fa hoe handeha any tsika androany ko izao indray ianao vao. Hay tokoa moa. Ka gaga aminao ity indray aho hoe handeha ho aiza ary? Hum, ka tena tsy tadidiko tokoa ry Nandry a! Marina e! Fa mandeha mankaiza ary ny eritreritrao izany e? Ka zao e, mandehana aloha ianao irery no mankany e, an! Fa ahoana no za irery no hankany e? Fa maninona ianao no tsy ho any ka? Ohatran'ny mahagaga ahy indray izany. Ka za ange tsy afaka re e! Nenao dia mangataka fotoana lava izao. Dia mahafaty antoka anao ve ny mandeha any vetivety aloha e? Ka raha izao nge aloha tena tsy misy hevitra intsony e! Ka avy mandeha any tsika dia miaraka any amin'izay alehanao k'inona indray ary? Ka le hoe andehanako izany koa nge tsy dia hoe maika akory e! Tsy hoe misy zavatra taraiky akory raha tsy mandeha any izao tsika. Efa tsy mety any izany ny fandehananao irery any dia tsy aleo ve ajanona rahampitso mihitsy e? Ka ajanona rahampitso ahoana indray ary e? Aa, tsy manaiky an'izany kosa aho aloha fa za izao tsy maintsy miaraka any tsika e. Tsy haiko izay eritreritrao. Ka tsy hitako nge izay mampametraka olana be an'izany eo e. Aleo rahampitso fa aza mila vaniny re ry Nandry a. Fa ho aiza koa nefa izany dia alehanao heverinao fa zava-dehibe noho ny famangiana an'ireo ray aman-dreniko izany e? Ka andeha ho any amin'i Liva aho izao e, misy hitadiavany ahy maika hono. Ary fantatrao tsara fa matoa izy miantso dia resaka firy izay. Ka tany ihany ianao omaly ko nga tsy vita omaly izany resaka izany hum? Ka tsy moramora ange ny manao zavatra ry Nandry e. Dia rahoviana indray ary izany tsika no hiaraka ho any e? Fotoana matotra atao fa sao dia manala baraka ka. Za zao efa nitelefaonina an'i Neny fa hoe ho avy any tsika anio nefa dia tsy afaka indray ianao. Ka mandehana ihany aloha ianao re makany izao ary e. Dia ialao tsiny any fotsiny aho hoe fa tsy mety izany tonga dia aty dia milentika aty fotsiny izany ka. Eny e, hitako ao ihany re izay atao e. Izay aloha fa lasa a. Eny ary e. Ary angaha dia tsy misy oroka intsony koa e? Oadray, azafady re e. Dia izao ve ianao vao tonga ry Johary? Efa adiny firy nefa aho niandry anao teto foana? Tena miala tsiny akia. Izao aho vao afaka niala tany an-trano re e. Aa, izao mihitsy ny ahy ilay zavatra manafintohina ahy mihitsy ry Johary a. Zany foana ny anao. Ohatry ny mampalahelo anao mihitsy ny fotoana lany aty amiko noho ny any aminy. Aiza kosa ry Noro a! Tsy misy an'izany re eo e! Fantatrao tsara fa ny fandriana sisa no vonjeko any an-trano any. Efa laniko aty aminao avokoa ny fiainako rehetra. Dia mbola tsy ampy anao foana ve izany ry Noro a? Iza no olona milaza fa ampy izany ka? Sady nga koa moa izany ny fanarahana? Ka izay re aloha no azontsika atao amin'izao e! Efa miteny anao ange aho fa tsy azo atao sesi-boletra tahaka izany izy io e! Tsy tiako hikambanana na amin'iza amin'iza ianao ry Johary fa tiako hamaleo tena aho. Efa leo an'izao fiarahana miafina ataontsika izao koa aho ka! Taorianan'ny fahatongavan'ny vadinao mantsy dia nanjary tsy misy dikany mihitsy ny fiarahantsika. Dia hilaza ve ianao hoe aleo aloha handeha amin'izao ihany? Ka tsy afaky ny hanao zavatra tsy mbola azoko atao ary Noro aloha. Za nge akory tsy mandà an'izany saingy hoy aho aminao hoe andraso kely fotsiny aloha e. Rehefa avy eo tsy maintsy ho hita eo ihany izay atao. Izany no efa nampanahy ahy tany am-boalohany ry Johary a. Inona ary fitia anao ity koa tsy. Tsy hatakalonao ny vadinao na rahoviana na rahoviana mihitsy tokoa angamba aho. Dia sanatria ve ka za ny adala mbola nisisika taminao e? Fa inona daholo ary izany zavatra ambaranao izany ry Noro a? Izany angamba hoa ny marina e. Hum, tena miteniteny foana mihitsy ianao ka. Tsy misy an'izany eo e. Ka inona ary no mbola hifikiranao aminy raha izany no izy ka? Ka ianao kosa ve ry Noro dia tsy afaka hi-comprendre an'izao toerana misy azy io mihitsy a? Azoko tsara ka. Ka maninona ianao no manjary tezitezi-poana amin'ny zavatra tsy misy dikany ohatr'izany ka? Satria tena tia anao loatra aho ankehitriny dia ohatry ny hoe ataonao kilalao ny fitiavako. Izay no fahalalako azy. Hum, za kosa aloha tsy manao kilalao ny fitiavanao izany e. Ka maninona ary ianao tsy sahy milaza aminy avy hatrany marina raha izany no izy e? Ka le izy hoa tsy mahazo atao tampoka be ohatr'izany. Efa impiry ange no miteny anao an'izany foana e. Tsy maintsy tarihana tsikelikely ny resaka. Dia mandra-pahoviana anefa vao holazanao aminy manontolo izany? Hum? Dia hamaly ahy ianao hoe tsy mbola fantatra izany. Dia tahaky ny niteny ihany koa ianao hoe tsy mbola fantatra mazava ny amintsika. Hum. Ka izay no mahatonga ahy hiteny an'izany ka. Tena lasa lavitra loatra kosa ny ahiahinao ry Noro a. Kivy aho ry Johary a, marina e. Aiza ny fitiavanao amin'izany ry Noro a? Izao indrindra ange no tena fotoana tokony hanehoana fa hoe tena tia ahy ianao e. Na dia eo ihany tokoa aza ny fitiavako anao, tsy afaka hanatanteraka n'inon'inona izany manoloana ny fitiavany anao. Eny e, tia tokoa ianao nefa. Dia mahatokisa ianao aho ry Noro a. Tsarovy fa handrodana ny 10 taona niarahanay sy Nandry aho e. Ka fantaro fa tsy moramora akory izany ady izany. Izay no ataovinao ao an-tsaina mandrakariva. 10 taona tokoa moa ve dia hiady amin'ny efa-bolana? Ohatry ny nofinofy ihany izany. Ka tsara fantarina koa nge hoe aiza no tena misy ny fitiavana amin'ireo roa ireo e. Fa ahoana akia ry Miora a? Inona marina no tena zavatra niseho taty nandritra an'izay fotoana tsy naha-teo ahy izay e? Inona moa no tian'Andry tenenina amin'izany e? Tsy izany akia fa izaho aho ohatran'ny mahatsikaritra fihetsika hafahafa amin'i Johary iny mihitsy e. Fa fihetsika hafahafa ahoana aloha izany e? Tsy haiko e, ohatran'ny hoe niova tsy toy ny taloha izany Johary e. Izany ve akia ry Nandry? Marina e. Fa ahoana no itenenandry an'izany e? Misy fihetsika tsinjondringa sa hoe ahoana e? Hum, indraindray izy an, ohatran'ny lasa masiaka amiko, lasa miavonavona. Raha tsy anontaniana tsy miteny an'izay ao am-pony eo. Ka mieritreri-dratsy aho ry Miora hoe sao dia mba nangatsiaka ary ny fitiavany ahy e. Hay, aiza kosa akia? Ka tsy haiko e! Izay nge mahatonga ahy manontany an'i Miora hoe inona marina ary no tena niseho taty e, tao anatin'izay 3 taona izay. Tena lasa mihitsy akia ny saiko a! Izaho aloha tsy nahatsikaritra n'inon'inona taminy tokoa hatramin'izay e. Izany ve? Izaho akia tena mieritreri-dratsy hoe sao dia mba misy vehivavy hafa manadala ny sain'izy iny ary any ivelany any a. Asa, nanitsakitsahan'ny fitiavako fony aho tany ivelany tany. Maninona? Eny, eritreritra ihany aloha ny ahy e. Nefa ndry moa ny meilleur ami-ako sady mifandray aminy akaiky. Efa nilaza fa tsy nisy inona ka eny e. Tsy hitako aloha izay tokony hoe hampitombina an'izany ahiahiko izany e. Ka na izany aza, izay hanambadika farany takona alehany any kosa aloha tsy hitako e. Izay aloha e. Tsy dia hoe araka 100% akory izay ataony sy izay alehaniko. Elako ihany izany sao sanatria. Ka tsy azoko mihitsy mantsy ange ny tena mahatonga an'i Johary hanao fihetsika hafahafa amiko ohatran'izany e. Maninona anefa raha miresaka aminy ndry e, dia anontaniana azy izay marina ko. Ka inona no marina anontaniana azy? Ka na misy aza ve izany dia hilaza sy hanaiky an'izany ve izy amin-dry? Asa! Tokony mba hoe hahafaly azy mantsy ny fahatongavako nefa ohatran'ny vao mainka mifanohitra amin'izany mihitsy no misy amin'izao fotoana izao. Dia maninona tokoa ary Johary no manao an'izany e? Eny e, tia ahy Johary, eny anie ka ny eritreritro ihany no lasa lavitra. Ohatran'ny tsy mahavita andainga amin'andry aho ka, marina e. Efa hita izao fa fahotana goavana mihitsy ny namadihan'i Johary azy amin'i Noro. Namako izy ary tsy mbola nisy zavatra nifandiranay roa hatramin'izay nifankafantaranay fa dia mifampihinana amin'ny manta sy ny masaka tokoa. Ankehitriny nefa voatery mandainga aminy aho. Eny e, mamitaka azy ihany koa. Nefa tsy anjarako velively ny milaza amin'ny marina e. Tsy anjarako izany ka sarotra amiko ny hiditra amin'ny fiainan-tokantranon'ny hafa. Izay ihany angamba no tsara hajaina e. Nefa dia ahoana hoy Nandry amin'ny fotoana ahalalana ny marina ka tsy nolazaiko taminy an'izany? Oay! Iza moa? Nandry moa? Ah! Eny e! Oay, iza tokoa moa ianao? Efa hitako ianao. Eny hoa, marina izany. Efa nihaona indray mandeha tokoa isika, efa nihaona. Ie, tsy vaovao amiko mihitsy mantsy ianao izao ko. Taiza tokoa moa raha. Eny hoa, taiza ary ka, taiza? Ndraso nge e, taiza moa izy teo e? Ay! Teny amin'ny aéroport teny Ivato no nifankahitantsika. Dia tsara fitadidiana mihitsy ianao izany, tena marina izany e, teny tsika nihaona. Luc, tsy izay moa ilay anaranao? Ka manahoana aloha i Nandry e? Manahoana Luc, dia inona vaovao? Tsy inona ny vaovao eo e, tsy misy fa dia izao faly mahita anao izao aloha ko. Nay ve? Ary avy aiza ianao izany? Za ve? Avy nanome rà tao ambony tao akia a. Ay, efa misy fianakaviana marary angaha sa? Angaha kosa moa voatery hoe rehefa misy marary foana ny fianakaviana vao hanome rà ety amin'ny hopitaly ry Nandry a? Asako. Indraindray misy marary mila izany maika mantsy dia mba fanavotana azy ireny re no atao e. Mba fanaovana soa ho an'ny mpiara-belona akia. Marina tokoa aloha izany e. Ah, mahafinaritra a. Ny irina dia mba ho maro tokoa ny olona mitovy eritreritra aminao izany ry Luc a. Hitako. Hum, dia izay izany ry Nandry fa mba efa nanoro fika anao aloha izay a. Dia mba anjaranao indray ny mampita an'izany any amin'ny tapaka sy namana rehetra any a. Eny re fa voaray tompoko. Sy ianao ity koa dia efa sy. Hitako. Fihetsika soa fianatra ange izany e. Ary ianao hoa inona no ataonao aty amin'ny hopitaly e? Misy fianakaviana tsy salama angaha sa mamangy sa misy inona? Hay ve e. Efa tonga izao ny fotoana hampiharana ny zavatra nianarana rehetra tany am-pita tany e. Ndry. Hay ve e! Raha azoko tsara anie izany dia nianatra ny nataonao tany ivelany tany ianao e? Izay tokoa, nisy fianarana nataoko tany. Dia ato angaha izany no ampiharana azy ka? Ka toerana ohatran'izao mantsy no mila mpitsabo e! Sa tsy izany indray? Adray, mahafinaritra re izany ry Nandry. Ee, dia nikarakara ny taratasy rehetra amin'izay aho io izao e! Dia hono hoa, dia rahoviana izany no miasa ka? Ka izao sahady aza dia efa raikitrako. Izany e? Ka ny taratasy aza hozy ianao mbola voakarakaraina ko. Ka ny marary tsy miandry an'izay taratasinao any fa marary izy izao dia mila fitsaboana izao dia izao ihany e. Izay kosa aloha e. Nisy marary vao naterin'ny fiara mpitatitra marary mihitsy eo izao. Dia izay no antony mba niangavian-dry zareo ahy teo e. Raha tsy izany aho efa nandeha nody ohatran'izay. Dia nanao ahoana izany marary izany ka? Aa, efa mba tsy naninona aloha e. Efa nahazo fitsaboana izy ka efa hors de danger e. Zany a? Ka izao kosa ry Nandry a, mpitsabo kinga sy mahay sahala aminao izao kosa ve moa no nandray an-tanana azy tsy ho salama izy e? Enao ty koa ry Luc a. Tena marina e! Raha za no marary a, marina tsy vao mahita ny endrik'ilay mpitsabo miramirana fotsiny aho dia efa sitrana avy hatrany. Aoka re ry Luc fa aza be filaza eo ty ianao a. Zany no izy e. Fa ilaozako aloha ianao fa mbola betsaka ny zavatra ataoko a. I Nandry a? Fa mbola ela be nga ianao vao handeha ka? Fa ahoana? Mbola misy ilanao ahy nga? Ah, andrasako ianao dia miaraka isika sa? Ah, za koa ve dia ho andrasanao eo fa mandehana ianao tonga dia mandeha e. Sao ihany koa ianao lasa ho tara amin'izay lalana mbola alehanao ko. Ka za moa handeha ho aiza intsony e? Miala eto aho izao an, dia mandeha mody. Raha tsy hoe mbola hanita-dia indray angaha ko. Betsaka re ny zavatra azo jerena eny an-tsena eny e. Hum, marina izany saingy namana no tsy misy re ry Andry a. Aiza koa e. Izay izao no saika mba hiangaviako anao raha mety ko. Oe? Hay ianao ity izany mbola am-perinasa ko. Eny e, tena miala tsiny re ry Luc fa tsy afaka kosa aloha izao an. Eny ary e, izany ve moa dia hifanomezan-tsiny e. Tsy maninona fa aleo manaraka tokoa e, sa ahoana? Eny hoa, marina izany. Hay, ka ahoana ary izany no fomba ahitako anao manaraka indray kosa ko? Ahoana re izany e? Ny amin'ny manaraka mantsy tsy maintsy hisy fa sao dia isika indray no tsy hifankahita eo ka. Hay, ka tsotra ange izany e. Ahoana ary hozy ianao ka? Dia tsy ho azonao an-tsaina mihitsy ve? Marina izany. Hay ianao tokoa moa izany efa ato ihany ko. Moa ianao ihany koa ataoko fa mandalo matetika aty manatitra rà? Eish, Vita ho azo ohatry ny karatry Naivo tokoa izany ry Nandry a! Izay fa lany fotoana be ary Luc a! Amin'izay tsika mihaona a! Eny ary e! Mandra-pihaona Nandry a! Velomy Luc! Nandry? Nandry? Tovovavy tsy miavona, tsara tarehy, feno tsikitsiky lava eny aminy, mora ifandraisana ihany koa. Hum! Tovovavy toa mahafeno fikasana izany. Hum, inona ary ity ataonao ity ry Miora a? Hum, tena miresaha ianao aminy fa tsy te hiditra pataloha tery amin'izao aferinareo izao mihitsy aho ka. Ka ny fahanginanao fotsiny ange no ilaina dia izay e! Fa angaha moa ianao terena hanao an'izao zavatra hafa ka? Tsy hanao an'izany aho ry Johary a! Miora, inona ary ity ataonao ity e? Ny firaisana tsikombakomba aminareo amin'izany famitahana an'i Nandry izany mihitsy no tsy ekeko e! Ka tsy misy afa-tsika telo irery ihany ange no mahafantatra ny marina amin'izany e! Ary tsy tokony ho fantatr'i Nandry izany raha tsy hoe ianao angaha no hilaza an'izany aminy any any? K'izay indrindra no tokony hilazanao izany aminy e! Mialohan'ny hahafantarany izany amin'olon-kafa. Ka mbola miandry fotoana kely ry ary Miora a! Miandry fotoana rahoviana e? Andrasana ho sarotra be ve ny toe-draharaha vao hilaza izany aminy ianao e? Ho hitako eo foana re izay hanaovana azy e! Hum, izaho kosa aloha dia tsy manaiky an'izany e! Satria ny fifandraisanay roa vavy mihitsy, eny e, telo vavy mbamin'ny oro moa izany ko! Ny fifandraisanay mihitsy no mety ho simba amin'izany, ary dia sanatria hifandrafy ihany koa ve izay sy Nandry e? Ka zao e, rehefa manontany anao izy dia ze efa namalianao azy ihany amaliana azy. Mazava angamba izay fa tsy misy resaka betsaka ry Miora a. Ka za tsy te handainga aminy intsony e, mahatsiaro ho menatra azy mihitsy aho. Jerenao amin'ireny soa nataony ahy ireny fotsiny ka, ireny zavatra be dia be nentiny hahavana an-dafy ireny. Dia ireny ve no mahamena maso anao amin'izany e? An? Afaka manome anao mihoatra an'ireny ange aho e. Tsy any ilay izy e. Fa inona indray ary ka? Tsy dia resaka materialy loatra aloha ilay izy fa. Ny taona maro nifampizaranay hatramin'izay mihitsy ko. Fa tena mahalahelo azy tokoa ve ianao sa mitsipaka ny fiarahanay sy Noro hatramin'ny farany mihitsy e? An? Sady malahelo azy aho no mitsipaka ny fampirafesana ataonao azy mirahavavy ireo e! Ohatran'ny hoe anaparanao ny toetra ratsinao izy rehefa tsy ianao ko. Ka za ihany koa nge manan-jo hisafidy an'izay tiako amin'izy ireo e! Efa eo an-dalana amin'izany indrindra aho izao nge ry Miora e! Johary a! Tena milalao hafa ange ianao izany e! Sa ianao mihevitra ny tenanao beau gosse loatra ka? I Noro no tiako e! Ka izy angamba no safidiako amin'izy roa ireo. Tsy ho be moral aminao intsony aho e! Fa mitsora fotsiny ianao rehefa tsy tia an'i Nandry intsony e! Fa aza lalaovinao ny fitiavany anao ko! Aza manahy ny aminy ianao e! Izy ange efa iny nivoaka ho dokotera spécialiste iny e! Tsy atahorana hoe tsy hanana anjara. Maro rahateo mety ho mpitsiritra azoko. Be dia be ny mitsiriritra ny toerana misy anao. Saingy ny anay angamba tsy hanjary e. Tsy hitana azy amin'izany aho. F'inona fotsiny izao ataonao izao e? Fotoana fohy re sisa ry Miora hanapahako hevitra fa mba mahareta e. Mahandrasa fa aza maimaika ohatran'io ianao e. Hum, ataovy moko. Rehefa tsy hitako izay marina aminao dia tsarovy fa tsy afaka ny hitazona ela an'izany tsiambaratelo mampidi-doza izany aho fa ho lazaiko any aminy oko. Mieritrereta kely ianao e! Nandry? Fa tsy inoa ary ve ry tazako ery am-pita ery e? Za ve? Hum dia olona mitovitovy fotsiny ve? Hum tena izy io ka! Teny i Noro, andraso aloha hanantonana eny e! Noro! Noro a! Ah, fa iza koa izany? Noro! Noro e! Oay! I Luc? Ah! Manao ahoana ianao? Manao ahoana Noro, manao ahoana? Ela izany an! Izany ve? Tena ela, fa taiza foana ianao? Hum, taiza moa fa teny ihany e, saingy kely re dia tsy hitan'ny olona ry Noro a. Hita fa izany ko. Ah, fa inona aloha ny vaovao hatramin'izay ela tsy nihaonana izay e? O ry Noro a, inona e, fa maninona eto ianao aloha, izay no tena mahamaika ahy. Aa, nakana taxi handehanana mody aho ka. Hay ve e, koa raha izany, maninona raha mba miara-miala hetaheta kely aloha isika sy ianao dia mba ho fahatsiarovana ireny fotoana rehetra efa fahiny ireny ne ry Noro fa Ka maninona moa e. Andao ary e! Tsy maninona a! Tsy maninona ka! Aiza zao ny toerana mety amin'izany ny ety akaikikaiky ety ka? Andao fa atsy akaiky atsy dia efa misy ka! Hum. Eny arako, ka inona hono ny vaovao hatramin'izay ela izay ry Noro a? Efa firy izany zao ny ankizy? Fa ianao ity ve adala e? Ndry. Inona koa izao ankizy eo ka? Koa raha izay vanim-potoana lava be izay ve ry Noro dia. Ianao angamba izao no mety efa manana ankizy tokoa a! Aiza kosa e? Hitako. Lehilahy ohatr'izao ve dia hanaiky amin'izao fotsiny? Hum. Ianao tokoa no manao an'izany fa tsy mbola manana akama aho izao e! Mbola mitady re ry Noro a! Saza be sonina ry Luc a! Marina izany e! Fa angaha tsy nisy niady tamin'ny piesinareo ny sipa tany andafy tany ka? Hum. Tsy mandeha eto Madagasikara ireny ry Noro a! Vola tsy miasa eto amintsika hoy ry zalahy izay. Fa nahoana ka? Koa raha haka ihany ve ry Noro tsy aleo ny gasy mitovy amin'ny tena? Ny gasy anie tsara tarehy, tsy lany hamamiana, hilingilingy amin'izay any ivelany any. Porofon'izany an! Zao manatrika azy zao zao dia hitako hatsara tarehy ve misy mihoatra an'izao ry Noro a? Izany a! Aza dia manany ihany eo ianao ry Luc a! Hita fa izany no marina e! Ie. Fa inona tokoa aloha izao no ataon'i Luc taorian'andreny tsy nifankahitany ireny intsony e? Za ve? Ie. Tonga dia niasa ko. Ary ndry angaha izao mbola mibaosy ihany ka? Ie. Ka eny e, mety daholo anie izany ry Noro e. Izay izany dia efa lasa loko atao ahoana ary e? Ka nenareo no mety ko. Ianao koa nge tonga dia nahita lalana e. Marina tokoa aloha izany e. Fa vintana lehibe ho ahy mihitsy ny zavatra nataon'i Dada tany an-dafy tany e. Tonga mantsy dia mba nampidiriny tao amin'ilay orinasa iny. Misy tsara ohatr'izany indray e? Tena izany kosa aloha e! Ary sao dia mba misy toerana ho anay aloha amin'izany e? Tss, arakaraka io ny mora, fa angaha ianao nefa aloha mazoto amin'izany ka? Raha misy ny atao any tonga dia vonona raha dia izao dia izao ihany azako. Inona ny olana? Dia ny fianarana indray atao ahoana ko? Ka nenao aza vita ihany ko. Sa mety tsy ho vitako mihitsy ilay asa any ve? Ny tena mba mahay teny vahiny ihany. Eny ary e, ka raha ohatra mahaliana anao anefa ry Noro dia aleo aloha manokana andro iray mihitsy isika sy ianao fa tsy. Marina izany. Fa ahoana tokoa aloha ilay resaka teo e? Resaka inona? Ohatry ny nataonao vazivazy fotsiny anie fa tena sérieux be ange ny nanontany anao teo ry Noro e! Inona moa izany e? Noro tiako. Efa misy tompony ve hoa i Noro amin'izao fotoana izao sa Ndry? Hay ve! Fa inona kosa no mampime amin'izany ry Noro a? Ie, dia ahoana moa no namaliako an'i Luc teo fa nga tsaroako intsony e? Noro a, aza atao an'izany re fa mba mba te hahafantatra an'izany ange aho e! Ka inona ary mahatonga an'i Luc hanontany an'izany e? Tsy haiko hoe inona mahatonga anao intéressé amin'izany? Tsy izany ry Noro fa mandinika anao aho an! Dia ohatry ny mbola manimanina ny fiarahana fahiny e! Tsy niova mihitsy mantsy ianao fa toa vao mainka mihatsara tarehy ohatr'ireny lavitra noho ny hafahafa ireny e! Hitako. Misaotra. Tsy nisy vola madinika taty amiko fa raha tsy izany dia nomeko ianao. Ry Noro a! Ka tsy vola madinika ange no ilaiko e! Fa inona ary e? Hum, efa fantatrao ihany e! Dia, dia raha hoy ary aho hoe efa manan-tompo aho izao dia, dia ahoana hoy ianao ka? An? Aza manao an'izay handiso fanantenana ahy kosa ianao ry Noro a! Ka ianao ihany ange tony vao niteny fa hoe tsara tarehy mihoatra lavitra noho ny taloha ka inona indray ary? Raha tsara angaha dia avelan-dry zalahy handehandeha fotsiny amin'izao eny ka! Fikanareo lehilahy ve dia tsy ho fantatrao? Fa marina aloha ve izany ry Noro a? Johary, fa handeha hivoaka indray nga ianao? Ka efa fantatrao ihany fa tsy maintsy mandeha mivoaka rehefa ohatr'izao ka mbola inona ihany ary an? Fa mba azonao lazaina amiko ary ve izay tena dia alehanao ity fa dia mandeha mivoaka ny trano foana ianao isan'andro isan'andro tsy hita hoe mankaiza na mankaiza. Ka heverinao fa hipetraka fotsiny eto ary ve aho an? Inona no ataoko fotsiny amin'izao eto ka? Fantatrao rahateo fa ny fiainana tsy vitan'ny mipetrapetra-potsiny intsony. Eny e! Fantatro tokoa izany nefa ianao ange tsy fantatra na mandeha mankaiza na mandeha mankaiza e! Miara-miala amiko ato ianao ny maraina dia tsy miverina raha tsy efa alim-be. Za avy any amin'ny hopitaly indray aza no tafaverina alohanao ato. Ka heverinao ho moramora koa nga ny zavatra ataoko any ivelany any e? Fa inona anefa ny zavatra ataonao any e? Hum. Hanomboka indray ianao ity le ilaila vaniny ry Nandrika. Efa impiry aho no nanazava taminao fa miaraha-miasa hoa zay sy Liva ka tadiavina ho zavatra inona indray ary no tanterahako any amin'izany ka an? Johary a! Fa naninona ary ianao no nanjary niova be tahaka izany e? Fa inona ary ny hitanao miova amiko eo ka an? Taorianan'ny fahatongavanao avy any an-dafy mantsy izao dia izany foana no averimberinao amiko ato. Tsapako ho tena nihena be mihitsy ny fitiavanao ahy ry Johary a! Eny e! Efa tsy misy intsony mihitsy aza angamba. Nandry a! Ianao nankany am-pita tany nandrato fianarana entinao hanatsarana ny fiainanao. Aman-taonany maro no laninao tamin'izany vao niverina ianao. Hanatsarana ny fiainantsika e! Eny e! Za kosa mba mandeha mikaroka an'izay mahasoa ahy sy izay heveriko ho mety amintsika. Ohatran'ny hoe ilanao vaniny foana. Efa tsy vitan'ny safosafo sy orokoroka intsony mantsy ange ity fiainana ity amin'izao ry Nandra e! Efa niara-nidinika sy niresaka isika talohan'ny nandehanako hanao fianarana tany ivelany tany e! Eny e! Ary nanaiky sy nitso-drano mihitsy aza ianao, ary nilaza ihany koa fa vonona ny hiandry ahy. Hum, ka tsy efa izany ve izao no nataoko e, an? Sao sanatria arahanao alahelo indray ary izany ka! Izay mantsy ny ahy no tena tsy tiako. Fahasoavanao avy tamin'Andriamanitra izany e! Tsy ny olombelona mihitsy no andeha hialona anao amin'izany. Isaky ny mba miresaka sy mila fanazavana avy aminao aho dia saika resaka ohatran'izany foana no amalianao ahy. Izany ange ry Johary no ohatran'ny mampieritreritra ahy mihitsy e! Hum, ka ianao tsinona ohatran'ny manome fanafintohinana ka. Johary a! Za ve no manafintohina anao? Manelingelina anao amin'izay tianao tanterahana? Sa efa manorisory anao ihany koa na ny mijery ahy aza? Johary a, manontany anao ange ahy e! Inona no tena antony e? Nandry a! Tsy te hifanditra aminao aho fa aleo aloha andeha e! Sao koa mantsy dia ho tara amin'ny alehako any aho. Eny ary e! Mandehana ianao aloha raha handeha fa tohizana amin'ny fotoana mampety azy izany resaka izany. Eny e! Ka manao ahoana ny fandehan'izao asa ao amin'ny hopitaly izao ry Nandry a? Ao e! Mahafinaritra aloha na dia somary mandreraka ihany aza indraindray e! Eny hoa ka toy ny asa rehetra ihany izany ka ahoana o? Ilay izy koa aloha tiana e, dia lasa ohatran'ny hoe fahafinaretana ho an'ny tena indray aza. Ka mitondra vokatsoa lehibe ho an'ny mpiara-belona anie ny asanareo mpitsabo ry Nandry e. Izany e. Tena iankinan'ny fahavelomana sy ny fahafatesana kosa e. Ie, izay aloha e. Hany ka mitaky fitandremana sy fahamalinana fatratra izany. Izany tokoa an. Fa hono hoa ry Luc a. Tsika sy ianao an taorianan'ireny nifankahitantsika voalohany ireny toa ohatran'ny lasa nifankahazo be sy nifandray akaiky tokoa e. Izany kosa. Nefa na ny momba anao aza tsy mbola fantatro akory ankoatran'ny anaranao. Marina tokoa izany. Ianao koa anie sariaka, tsy mihafahafa mihitsy ka mahafinaritra foana na miresaka aminao aza e. Izaho indray an, rehefa miresaka sy mandray ahy tsara ny olona dia raisiko tsara ihany koa. Ny zavatra tsy tiako fotsiny ary tena ankahalaiko olona matetika dia ny fihatsaram-belatsihy eny aminy e. Tena fitaka tokoa aloha ny toa izany ry Nandry a. Eny hoa, ka ahoana? Inona moa ohatran'ny nataonao tany France? Ka raha ny marina dia miasa fotsiny nataoko tany re. Hay ve? Ka manao inona aty Madagasikara amin'izao? Ka any daholo manko anie ny ray aman-dreniko e. Dia misy orinasa izay tantanan'ny raiko any. Hay ve? Dia niasa tany aho nandritra ny taona maro tokoa izay aloha e. Ary raha ny hoe hahatongavako eto Madagasikara matetika indray anie dia efa mieritreritra ny hikopa-kelatra samirery e. Hay kosa. Mikasa ny hoe hanangana orinasa ho ahy mantsy aho e. Izay indrindra no mampivezivezy ahy teo ry Nandry a. Hay ve? Mahafinaritra kosa izany ko. Efa tena ampy traikefa tokoa izany. Tsy angaha moa hita e! Andramandramana avokoa aloha izay atao rehetra fa sao dia mba izay no mety mahatafita ny fitenenana e! Ee, ka tsy efa tafita ve moa matoa mandray an'izany lalana izany e? Hum, raha izay tokoa no azo ilazana azy moa maninona ry Nandry fa hein! Ary hitako ianao no afaka miliba tahaka an'izao ko! Ndry! Tsy azoko ny tianao tenenina kosa. Miliba etsy sy eroa e, mandeha amin'izay tiana aleha e, manao an'izay tiana atao rehefa aty Madagasikara. Oh Nandry a, ahoana koa izany? Satria tokoa mantsy tsy eto madama fa any an-dafy. Madama? Hum, ilay madama mihitsy no mbola tsy misy ry Nandry a. Aza mandaingo ry Luc a. Hum, marina izany e. Nandry a. Hum? Mbola tokan-tena anie hatramin'izao e. Ianao izao ve? Tsia. Eny e, efa mieritreritra ny hitady ihany tokoa fa asa na hahita na tsia e. Ahoana nefa moa no tsy hahita e? Eny e, marina aloha ny anao e. Raha tokoa ve olona manambady aho dia avela ianao an'izao rehetra rehetra izao e. Ndry! Ka na efa manambady aza ianao nahoana kosa moa ka? Ka misy mantsy anie ny vehivavy nandry saro-piaro loatra matetika e. Hum, ka tsy hitako izay tokony hahasaro-piaro amin'izany ko. Hum. Nga ny vavy tsy afaka ny hifanerasera amin'ny lahy na ny mifanohitra amin'izany ka? Hoy ianao? Marina izany aloha e. Ary izay mihitsy ange no tsy anekeko an'izany e. Ary tsy eritreretako an'izany koa na dia kely akory aza nefa ohatran'ny mamitaka ihany koa aloha ny fahatokisana indraindray e. Fa Fa nahoana ka? Hi-confier-ko zavatra ianao ry Luc. Hum, hum. Manam-pitiavana ny vehivavy ary be fitiavana mihoatra ny eritreretana azy aza matetika e. Fa ohatran'ny hoe misy tsy ampy foana ary ve izany e? N'aiza n'aiza alehany sy amin'izay ataony rehetra, tsy misy fotoana tsy hieritreretany ny olon-tiany. Izany kosa aloha ka. Ary iny rehefa noraisiny tamin'ny voalohany dia efa neritreretiny ho fiainany mandrakizay. Nefa tsy izany ny zavatra mitranga matetika. Orinandry a, fa ahoana ary ka? Hono ary Luc, te hanontany anao aho. Hoe ahoana? Inona kay no mahatonga ny lehilahy mbola mikaroka zavatra hafa ankoatran'izay efa atolotra azy heverina hoe efa mihoatra azy e? Ah, tsy azoko ilay fanontanianao. Amin'ny sehatry ny fiainana sa fiainana andavanandro na? Izay endrika isehoan'izany mihitsy e, na amin'ny fitiavana izany na eo amin'ny fiaraha-monina. Orinandry a, Arakarak'ilay omenao azy ihany ka. Indraindray mantsy anie heverina fa hahita mihoatra izany izy e. Ary heverina fa tsy tena mitoetra ao ny fitiavany. Izay aloha no fandraisako azy raha amin'ny sehatry ny fitiavana a. Izay no jerena. Ary raha amin'ny lafiny ara-piarahamonina indray dia asa, mihevitra ny tenany ho ambany izy manoloana an'ireo zavatra omena azy angamba. Angamba hoy aho an. Hany ka ohatran'ny hoe complexé hoy ny fitenenana e. Ka io an, arakarak'ilay olona ihany kosa e. Indraindray tsy ahitany fitiavana mihitsy ny mitoetra eo ambanin'izany na misy aza ny sasany manararaotra ireo zavatra atolotra azy ireo fotsiny e. Mety ho izany tokoa angamba. Ka io ange samy manana ny sainy ny tsirairay ry Nandry e. Za ry Luc akia. Ndry, fa hono ary Nandry fa ahoana? Fanoharana noraisinao avy amin'ny fiainanao ve izany sa. Marina tokoa izany e. Hum, mahaliana ahy izany tantaranao izany ka. Azonao mba zaraina amiko ve aloha ary e? Ka vonona ny hihaino ahy ve ianao ry Luc? Ndry, ento ny teninao raha izany ko. Henoy ary ahy e! Dia ohatran'izany ny zavatra iainako amin'izao fotoana izao ry Luc a! Namako heveriko azo itokisana ianao matoa nilazako an'izany tsiambarateloko izany. Izany ve ry Nandry? Io no manahiran-tsaina ahy mantsy amin'izao fotoana izao e! Tena mampalahelo tokoa ny manjo anao raha izany no izy e! Dia ahoana moa izy ianao no tsy hieritreretana an'izany hoe manitsakitsaka ahy izy any ivelany any? Tena mety mitombina ve izany aloha ry Nandry a? Ataoko ihany hoa ny tsy hieritreritra an'izany fa raha ny fihetsika asehony an, tena mandresy lahatra tokoa. Nefa anie ry Nandry efa taona maro nareo no niaraka e! Nandao azy valo taona aho tamin'ny voalohany, dia 3 taona ilay farany teo. Ie. Ohatran'ny tsy ampoizina mihitsy hoe mora miova toy izany ny lehilahy e. Ka izany indrindra manko hoa. Tena mahagaga an! Mahavery fanantenana ihany. Dia hono ary Nandry, inona no eritreretinao hatao ary manoloana an'izany ka? Tsy mbola nisaina kely an'izany akory aho na dia iray segondra aza ry Luc a. Ohatry ny hoe tsy nety nino mantsy ny saiko e. Izany kosa aloha e. Moa ihany koa nisy an'izay ankizy namako izay neritreretiko hilaza amiko ny marina rehetra ka nino izay nambarany aho. Izao kosa aloha ry Nandry a. Aza manome tsiny azy kosa aloha ianao satria tsy voatery ho fantany kosa anie izany e. Izay koa aloha e. Ka mieritrereta tsara ihany aloha ianao a. Efa noveriko voasoritra iray ny lalanay e. Dia tsy nieritreritra an'izao 10 taona aty aoriana izao intsony aho. Ka izao ry Nandry a. Tsy ny faharetan'ny taona niarahana no fototra mampateza ny fankatiavana aloha. Hoy aho aloha an. Fa raha ny fahazoako azy, Eny e, na dia tsy mbola tena tafiditra amin'izany sehatra izany aza aho dia. Fa inona ihany ary raha izany no izy e? An? Io ilay hoe izay zavatra tsy misy ihany no tadiavina e. Izay tsy eo am-pelatanana ihany no heverina ho tsara. Rehefa mitia ianao aza manao vehivavy an'izany fa mandratra ny fony tokoa mantsy izany. Azonao izany e? Dry, ary f'angaha tsy mbola matory foana ianao ka? Mbola miandry anao aho. Fa inona ny andrasana ahy fa tsy tonga dia matory e? Mbola tsy vita mantsy ilay resaka tamin'ny aninkeo iny e, ary tiako hotohizana sy hifarana any izany. Izao alina izao ve? Tsy maninona raha izao no hanananao fotoana e! Samy tsy ho eo indray mantsy isika rahampitso maraina dia ohatran'izany hatrany hatrany. Aleo re rahampitso e! Za izany koa mantsy ohatran'ny reraka be mihitsy ko. Ka samy reraka ange tsika izao e! Nefa aleo aloha tsika samy hiezaka mba hahavitan'izay hiravonan'izao disadisa izao ka! Eny e! Ka inona ary no mbola tianao resahana e? Johary a! Tsy te hiverina amin'ny fifamaliana fanaontsika intsony aho fa izao an! Miangavy anao tsotra fotsiny aho, lazao amiko raha toa ka mbola tia ahy ianao na tsy tia ahy intsony dia ampy ahy izay. Ka tsy resaka izany ange no fototry ny olana e! Izay fotsiny re valiana e! Aza ahodikodina intsony ny resaka fa ambarao ahy. Za ange tsy haninona anao amin'izany e! Hafa tokoa ny taloha hoe saro-piaro taminao aho na ohatr'izany fa efa ampy nisainana ny taona lava e! Rehefa tsy lamaody intsony izany amin'izao taonjato izao. Ka ianao ange. Andraso aloha! Tsy haiko indray izao izay hitsaranao ahy amin'izany na hoe ahoana na ahoana. Anisan'ny fanehoam-pitiavana ny hasarotam-piaro, nefa ihany koa fanehoana fitiavana mihoatra lavitra an'izany aza ny mifanohitra amin'izay. Sao indray mantsy havadika ho zavatra hafa izany rehefa avy eo. Eny e! Ka rehefa tsy mbola nivaky taminao aho tsy tokony hapetraka amin'izany ilay izy ko. Tsy zazakely ary Johary a! Ary efa tena tsy tantiko intsony ny fampijaliana anaovanao ahy ato amin'ity trano ity. Fa fampijaliana ve izany e? Inona ny fampijaliana ataoko anao eo ary ka an? Tsy haiko indray aloha izay filazanao azy e! Ka rehefa tsy misy an'izany dia. Tokony ho sahy milaza amiko ianao rehefa tsy tia ahy intsony e! Tsy hitako ange izay atahoranao e! Ny vavanao fotsiny ange no tiako hilaza fa raha ny fihetsika asehonao amiko indray efa mazava amiko izany e. Eny ary e. Ka efa mangataka sy misikotra ihany tokoa moa ianao dia tsy maninona izany fa aleo dia tsorina aminao ny marina e. Hum. Tia vehivavy hafa ary nandry. Ah! Izany ny marina e. Efa misy olon-kafa miaraka amiko ankoatra anao any. Nanomboka oviana izany? Ilay izy aloha efa elaela ihany e. Fa tsy mbola nisy aman-taonany akory, nefa dia mifankatia tokoa izay. Eny e, efa ela ihany tokoa aloha no saika hilaza sy hitsotra an'izany taminao nefa tena tsy sahy ry Nandry a. Efa tsinjoko ihany hoa taminao izany e. Inona aminao no tokony hampijaly ahy kokoa? Ny tsy filazanao ahy an'izany sa ny famadihanao ny 10 taona niarahantsika? Tena miala tsiny aminao ry Nandry a. Mba efa neritreretinao tsara ve ny zavatra rehetra talohan'ny nandraisanao an'izany fanapahan-kevitra izany? Izaho koa moa tsy teto an-tanindrazana rahateo. Tena efa nandinika fatratra aho aloha e. Namadibadika ny tantara rehetra hatramin'ny taona voalohany niarahantsika izany ka hatramin'ny fotoana namborahako fitiavana azy. Tia anao mihoatra noho ny nitiavako anao ve izy? Tena mifankatia izay hoa. Izay no azoko amehezana azy e. Ary tsy sanatria akory tsy nisy fitiavana ireny fiarahantsika ireny. Ny tantara no aoka hitsara e, saingy tsy anjara angamba ny antsika hoy aho. Sao mba ianao kosa no mamily ny anjarany? Asa, aleo angamba atao hoe za no mamily ny anjara hilahatra amin'ny tokony ho izy e. Hum, ary hono ary Johary? Hum. Nitia azy ianao, ka moa mbola nitana fitiavana ahy ihany any anatinao any? Atao inona fantarina intsony moa izany ry Nandry e? Ahafantarako an'izay tokony hataoko. Nandry a! Efa lasany manontolo ny fitiavako ka. Eny ary e! Ataoko fa mazava izay. Nandry a! Aoka isika samy hanaiky fa izay ny lahatra e! Aza mikasika intsony ianao e! Avelao aho amin'izao. Nandry. Niezaka ny tsy hitomany ihany anefa tsy tantiko intsony izany. Toa mitamberina ato an-tsaiko avokoa amin'izao fotoana izao ireo fotoana rehetra nifampizarantsika. Ah, aza matahotra ianao e. Efa tafita amin'ny fiainana ianao izao ary mbola hanana ny anjara sahaza anao ihany koa e. Efa mivoaka ho dokotera manam-pahaizana ianao ankehitriny ka tsy ho very mandeha amin'ny fiainana e. Manam-pahaizana fa ory fitia. Nampahatrana fitiavana tsotra izao. Nandry a. Tena mbola mamerina ny fialan-tsiny ry ahy e. Ok tsika samy hanaiky an'izany e. Ary tso-drano no angatahako aminao. Raha vita ny azafady sy ny fialan-tsiny tahaka izany tokoa moa ka haninona? Ary raha hoe tso-drano no andrasanao amiko, inona no tokony ho asetriko anao amin'izany? Marina tokantrano sambatra miaraka aminy. Izany ve? Toa sarotra ihany izany. Nefa efa noterenao hanaiky aho dia tsy maintsy hanaiky e. Aza matahotra foana ianao. Tena tsy tantiko nijery an'i Nandry. Nitomany fatratra izy nandritry ny alina. Na izaho koa aza teo ambonin'ilay seza lava nandriako tsy natory mihitsy ko. Tsy sasatry ny nitsangana nijery azy foana satria sao sanatria mandray fanafody eo izy ka hamono tena. Hum. Tsy andriko ny naharainan'ny andro ialako tao an-trano. Ialako sy andosirako ny salovatavany. Le endriny vody tomany iny tamin'iny alina nifampiresahana iny. Ohatran'ny tsy afaka ato an-dohako hatramin'izao. Nandry. Tiako izy. Tiako izy taloha saingy efa tafafindra any amin'i Noro ny fitiavako ankehitriny. Noro. Eny e. Tsy misy nenina rangahy izay vita ary indrindra efa ela ihany koa no niandrasana izao fotoana izao mba ahafahanay sy Noro miroso lalindalina kokoa. Ataoko fa ho faly tokoa izy izao mahare an'izany vaovao tsara izany. Noro. Fa nahoana akia? Fa nahoana? Ok izay e. Fa dia inona loatra ny ratsy vitako no hampisakaina ny mafy sahala amin'izao ahy e? Oka ho ahy izany e. Mafy amiko loatra ny hery miory izao e. Mafy e. Ny fitiavana nijoro tao anatin'ny 10 taona nirava tao anatin'ny iray mipi-maso monja. Tena mafy izany. Ka ataon-dry ahoana ary e? Tsy ho ary aho. Fa dia naninona loatra re e? Inona ny zavatra nangatahanao taty amiko no tsy nomeko anao? Eny fa na hatramin'ny fiainako manontolo no efa nomeko anao. Tsy maninona akia izany aho. Aleoko aza maty toy izay hiaina anaty fijaliana tahaka an'izao e. Iny ankehitriny ny fiainako ry Miora e. Iny no antom-pivelomako nefa dia Sahy ny vekiny namadika ahy, sahy ny nanary ahy. Ka atao ahoana ary e? Izay angamba ny fantany fa metiko. Tia tena akia ny lehilahy raha izany aho. Tia tena loatra izy ka tsy mitsinjo ny olona tia azy akory. Na za aza ange tena sasatry ny namerimberina taminy foana e. Saingy tsy nety nihaino ahy mihitsy izy ko. Ah? Fa efa fantatry ndry ihany koa nga izany? Eny e, fantatro tokoa izany nefa... Tena n'inona koa ki ndry no nanontaniako nilaza fa tsy misy an'izany ah. Sa niombon-kevitra taminy amin'izany ihany koa? Ah, Nandry ah. Dia vitan-dry ihany koa ve ki ny namadika ary Miora e? Nandry ah, avelao aloha hanazava e. Efa mazava amiko anie izany fihetsiky ndry izany e. Ka ataoko ahoana moa ki ny fidirana eo anelanelanareo amin'izany ah? Ary efa niteny tamin'i Johary tokoa aho. Dia niaro azy ndry? Tsia, tsy niaro azy velively mihitsy ary Nandry a. Za aza nanome tsiny azy hatramin'ny farany mihitsy ko. Ary efa vonona ny hiteny tamin'ny dian'izany tokoa aho saingy noferan-dry. Namadika ahy ndry e. Ah, ndray. Eny e, fantatro fa mbola tezitra ndry ka tsy afaka ny hi-comprendre ahy mihitsy e. Tsy maninona izany fa rehefa misinda ny hatezeran-dry hiverina ihany izany resaka izany e. Fa maninona ary nareo no manao an'izany e? Ah! Fa maninona akia? Nandry a! Ty aloha e! Sotroy ity rano ity hampitony ka! Tsy mila e! Nandry! Kay! Marary be izany lohako izany. Eo e! Matoria aloha ndry eo ambony fandriana eo fa tsy maninona ka! Zay! Raha tsy mahazo tory kely tokoa angamba ndry tsy hisy intsy izao hatezeran-dry izao ka. Tena mampalahelo ahy ty Nandry. Jere ange ty izy e. Bongo tanteraka ny masony. Tomany foana izany izy io nandritry ny alina. Dia tena vitan'ilay Johary iny tokoa ve e? Dia vatra mieritreritra an'izao fijalian'i Nandry izao amin'izao fiainana misy azy izao. Dia efa fo inona loatra re e? Nitia azy ihany tokoa izy nandritra an'izay 10 taona latsaka izay. Toy ny ketsa tokoa ity izy ka mora afindra e. Noro, fa angaha tsy voarainao ary ilay message nalefako iny ka? Manahoana aloha Johary e? Manao Noro. Efa omaly tontolo ihany koa aho niantso anao fa tsy nahazo mihitsy e. Ka tsy voaraiko ve izany hafatra izany ho tonga eto an? Ka efa tara adiny indray nge ianao izao e. Ny fahatongavako re no zava-dehibe e. Ka tsy fantatrao mihitsy ange fa misy vaovao lehibe ambarako anao izao e. Izany e? Izaho ihany koa nge manana zavatra ambara aminao ry Johary e. Hay ka, ndao ary aloha hamonjy ny toerana mahazatra antsika e. Dia any tsika miresaka. Ndao ary e. Tena faly ary Noro a. Diso faly loatra ka tsy andriko mihitsy izay hihaonana aminao e. Na izaho koa aza tamin'ny omaly efa nanantena ny hihaona taminao ko. An? Fa misy inona tokoa aloha e? Inona koa ny zavatra tianao ambara amiko ka? Eny tokoa, tena zava-dehibe loatra. Eny ary e, tsy maninona fa lazao ary aloha izay tianao holazaina e. Avy eo ambarako ny anà. Aa. Tsy izany re Johary fa izao aho. Rehefa tena nieritreritra ny momba antsika sy ianao aho aho dia sy hoe rehefa tena nandinika tokoa dia hitako fa tsy mety ihany ny tokony hiarahantsika. Noro a! Hanomboka indray ianao a! Inona tsara? Nieritreritra aho hoe aleo angamba ho tapahana hatreo ny amintsika. Noro! Tena teny avy aty am-poko tokoa izany ry Johary a! Ny tsara raha mijanona amin'andro fofombadinao ihany ianao. Tsia ry Noro a! Efa nisafidy isika ary efa nifanao voady ny ara-dalana mandrakizay ka inona indray ary ity ataonao ity an? Tena tsy mety re Johary a! Hadalana ihany angamba ireny antsika ireny e! Ary ataoko fa tsy mbola tara akory izao e! Aleo faranana hatreo ny amintsika fa mandehana vonjeo ny vadinao. Eny e, fantatro ny mahatonga anao hiteny an'izany. Nefa amin-kafaliana koa no ilazako aminao rahavako fa efa tafaresaka izay sy Nandry afaka omaly ary efa nanapaka ny teo aminay aho. An! Izany ve? Izany e! Tahaka izay efa nandrasanao hatramin'ny ela tokoa mantsy izany. Ary efa nahazo fandresena isika ankehitriny ry Noro a! Fandresena ve? Dry! Fa toa tsy mba taitra akory ianao e! Sa tsy mahafaly anao ve izany zavatra izany? Efa malalaka ange tsika manomboka mason'andro anio e! Sao dia mba mahazo vazia loatra ianao e! Noro a! Resaka ohatr'izany ve dia mahazo vaziako anao e? Ka tokony hiverina amin'izany fanapahan-kevitrao izany ianao raha izany no izy ka! Fa nahoana indray ary e? Fa tsy izany ve akory no efa nandrasana hatramin'izay ka an? Tsy resy lahatra ny amintsika ary Johary a! Noro, fa hivadi-kevitra indray izany ve ianao sa ahoana e? Sao dia mba tafahoatra loatra ary ity sangisangy ataonao amiko ity ry Noro a? Satria resaka tsy misy vazivazy tokoa izao tanterahantsika izao e! Fa nahoana e? Tsy mety ary fahadisoako no mijoro eo anelanelanareo roa. Dia izaho ve ny handrava ny fifankatiavanareo izay efa nijoro tao anatin'ny 10 taona e? Toa tsy mety ihany izany ry Johary a! Miverena ianao aminy e! Ka za nge efa nanapaka ny taminay e! Ho fanarahana anao sy noho ny fitiavako anao izany. Tsy mbola tara ianao izao. Fa inona indray kosa ary no antony mampiova hevitra anao tampoka ohatr'izao ka? Tsy azoko mihitsy ange e! Izany no fantatro fa mety e! Ny tsy afaka miaraka ihany koa tsika. Noro, sao kosa ary dia natakalona olon-kafa any aho, hein? Eny e. Sarotra tokoa ny mandainga aminao fa efa nahita ny tena anjarako aho. Noro, fa inona hoe ty lazainao, hein? Aleoko miaraka aminy. Namako efa taloha ihany izy saingy tsy teto fotsiny fa lasa tany ivelany tany. Tafahoana taminy ihany ary niresaka izay. Noro, sao dia manonofy ary aho? Ny finamanana nisy teo aminay nandritry ny taona maro ihany koa no antoka iray nanamafy orina ny fitiavako azy. Ary tonga nitory fitia tamiko izy ka mora ho any nanolotra ny foko ho azy ihany koa. Dia natakalonao azy ve izany ny fitiavako e, an? Tahaka ny fifankatiavanareo ihany koa izay efa nijoro an-taonany maro. Sarotra ho anao ary tsy vitanao angamba raha tsy efa tena latsaka an-katerena ianao nilaza tamin'ny marina satria nisy dikany betsaka taminao ny taona maro niarahanareo hatramin'izay. Sarotra fafana ireny. Noro, tena tsy nampoiziko. Tsy mety izany satria izao e. Ny 10 taona aza moa vitanao ny namafa azy tamin'ny 3 volana. Ka maika fa izay 3 volana? Tsy anatin'ny 1 segondra monja no ikosihanao an'izany. Tsy hanaiky an'izany ary Noro a. Mieritrereta tsara aloha ianao vao manapa-kevitra e. Efa tena nieritreritra tokoa ary Johary a. Ah, ndray ry Noro. Izay ny resaka tiako ambara aminao e. Mandehana miverina any amin'andro vadinao fa any ny toerana misy anao. Adinoy hatreo kosa ny amin'olo izay toy ny aloka ny serana ihany. Andeha ve? Andeha roviana nareo? Ka rahampitso no hanainga ny vady ny fiaramanidina ry Nandry a. Ay. Dia tonga hanao velomanao mihitsy izao no nahatongavako aty amin'ny hopitaliko. Eny ary fa dia efa mametraka ny soavadia sahady izany ko. Misaotra ry Nandry a. Fa ianao aloha aza dia mitanondrika toy intsony e. Adinoy ihany izany tantara izany. Afaka anao aiza tokoa moa e. Tena mampalahelo loatra ny mahita anao ohatr'izao ry Nandry a. Aiza ary ilay endrika miramirana sy feno tsikitsiky teny aminao isan'andro teny iny e. Mbola tena sarotra tokoa ry Luc ny mamerina an'ireny amin'izao a. Raha tsy mbola nahita Noro a, marina tsy nataoko mihitsy izay fomba nandreseko lahatra anao. Oka re ry Luc marina. Marina anie izany e. Tovovavy ohatr'izao ve rangahy dia atao an'izany? Sady tsara tarehy no manam-pahaizana. Tena adala ny lehilahy sasany raha ohatran'izany ry Nandry a. Marina e. Saingy fitiavana madio no nisy tamintsika hatramin'izay ka mbola hitohy foana mandrakizay e. Marina tokoa izany ry Luc ary samy manana ny fiheverany io e. Dia hono a, mba nanao ahoana hono izy izay any zo? Aiza intsony moa no ahafantarako an'izay nalehany any e. Sady tsy te hahafantatra an'izany koa aho e. Tsy te haheno ny momba azy intsony mihitsy e. Fa i Nandry ary ve aloha mbola tena tia azy ka? Resaka hafa re ry Luc atao fa tsy te hiresaka an'izany aho. Ohatra izao hoe naninona raha mba nentinao taty izao izany olon-tianao izany ka? Ndry, efa nentiko tokoa izy saingy tsy afaka fa mbola lasa nanao veloma an'izany namany an'izany hono e. Ay! Dia amin'ny manaraka re ry Nandry nareo mbola hihaona ihany fa aza matahotra. Amin'ny manaraka tokoa angaha e. Izay ny anao izay. Raha mba nihaino ny teniko moa ianao angamba tsy toy izao mihitsy ny nifaranaoko. Aza alatsalatsina ohatr'izany intsony ary Miora. Atao ihany ny tsy hiteny fa mazan-doha loatra moa nareo tonoko. Tataka mihitsy io vavako io raha vorodamba hoy ny fitenenana. Ka nisy nanapo an'izany ve moa e? Iza no nahalala fa hivadika amiko Noro? Ie, iza tokoa moa no nanapo fa hivadika amin'Andry ianao e? Tovovavy ohatr'ireny ve dia nariana e? Tena olona adala ianao ka. Ka ankehitriny aho vao tena manenina tamin'ny nataoko azy e. Ie, ka raha mba nihaino ny teniko mantsy dia tsy ohatr'izao mihitsy ko. Ireny ihany teny lazaina fa tia ihany oro hoe ny anay angamba ny tena anjara e. Izao no vokany. Namany ihany ianao ka. Naninona no tsy nolazainao tamiko dieny mialoha fa ratsy saina ohatr'izany Noro e? Hein? Ka tahaka anao ihany koa izy e. Iza moa no nanapo fa ho ratsy saina ianao manoloana an'i Nandry ka? Aza madoto an'Noro mihitsy ianao fa averiko any aminao ihany any e. Ny azy aza fa mbola fitia tao anatin'ny 4 bolana raha betsaka indrindra fa ny anao kosa firy taona? 10 taona be izao. 10 taona. Tena hadalana e. Fa mba hono tokoa aloha e. Mba aiza izao Nandry e? Nandry? Ataonao inona izy ka? Ka hifonako re. Hifona? Eny Ianao ve nifona ny aminy? Tena mirediredy ianao. Ka tsy misy olombelona tsy diso izany eto an-tany hifona any aminy ary Miora. Raha mety handray ny fifonanao tokoa moa izy ka haninona? Fa tsy niteniteny taminao izay alehany ve izy aloha? Noreny nataonao ireny tokoa dia niady nge izay e. Maninona? Tsy mety hifampiresaka amiko intsony izy satria hoe nolazainy fa niray tsikombakomba taminao hono ahy e. Tsy omeko tsiny moa izy raha tezitra amiko. Izaho tokoa aloha no adala e. Raha nanaraka ny teninao hatramin'ny voalohany aho dia tsy nisy akory izao. Izao aho ity tena kakery nenina tanteraka ko. Raha tsy mety mandray amin'izao intsony moa Nandry dia mba ahoana ny hiafarako e? Fa angaha ianao mbola mieritreritra ny hiverina aminy ka? Fantatro fa tena tia ahy Nandry e. Porofon'izany ny nanajany ny fitiavany ahy nandritra ny 10 taona nianarany tany an-dafy tany. Betsaka ny olona manam-pahaizana lavitra noho izaho azony nalaina tany saingy nanaja ahy izy. Sady. 10 taona izany koa nge, tsoriko aminao fa sarotra kosehana izany e. Ary ianao ka, iza no tianao? I Nandry sa i Noro? Tiako ny fofombadiko e. Na tamin'ireny fotoana ireny tokoa aza tsy nety voafafa tamiko ny fitiavana azy. Eny e, nitia an'i Noro aho saingy hafa mihitsy no nitiavako azy e. Ka naninona ary izy no natakalonao an'i Noro ka? Hadalana re ireny e. Tsy hanakalo azy na amin'iza na amin'iza intsony aho raha toa ka mbola mandray ny fitiavako izy. Fa ahoana ary Miora? Aiza ho aho izao no mety hahitako azy e? An? Mandehana vonjeo any amin'ny toeram-piasana izy e. Ka aiza moa ny fiasany e? Nga moa hitako akory? E moa tsy henoko. Dia mbola noho iny Noronoro iny ihany koa izao no antony tsy nirarahianao an'izay fony izy mbola nanomboka ny asa voalohany ko. An, andao re eto any ary Miora. Andao hiaraka any tsika dia mba miara-mandresy lahatra azy eo ianao e. Ty, fa inona no mampiomehy anao amin'izany ka an? Ndraso aloha sokafana amin'izay ity rideau ity fa tsy. Oay, Nandry? Ie, Nandry tokoa. Fa ahoana izao ry Miora? Ary efa tao foana izany ianao hatramin'ny tamin'ny talohan'ny nahatongavako teo? Raha tsy Miora tokoa no nandresy lahatra ahy ry Johary, tsy nanaiky nihaino izay rediredinao teto aho. Ka tsy rediredy izay rehetra nambarako teo e. Fa tena mifona aho ry Nandry a, mifona aho e. Adalanao ny anao? Eny e. Efa renao avokoa moa izay tiako tenenina rehetra ka mba mangataka ny famelanao ry sisa azo atao rehefa tsy hanaiky ny fitiavako intsony ianao e. Ianao ange ry Johary no tsy nieritreritra loatra e. 10 taona, 10 taona no efa nisedrana ny fitiavantsika. Volana vitsy monja anefa no tsy aritrao. Dia nihevitra ianao fa mora voahosiky ny volana vitsy izany e? Ankehitriny vao tena tsapako izany ry Nandry e. Tena milela-paladia aminao ry ahy. Noho ny foko mbola mitepy fitiavana anao dia tsy maninona fa raisiko ny fifonanao e. Andray ry Nandry, izany hafaliako. Fa izao kosa. Nandry. Ataovy anatra ho anao izay rehetra izay a, mba tsy hiverina intsony amin'ny manaraka. Ah, aza matahotra ianao ry Nandry malalako e. Dia tena misaotra betsaka anao ry Miora. Tantara Komada. Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Sedera Nantenaina Rabearinala. Tantara nampitondrain'ny lohateny hoe Adalana. Lanto sy Liva ary Vantsoa niaraka tamin'i Sinezy sy Rakoto no nanome aina ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Tantara Komada.